fotsiny fa ao anatiny misy fanahy ao anatiny ao. Rehefa vononao ny fanahany, ianao nefa mampahery anazy foana isan'andro hoe ohatr'izao ny tenin'Andriamanitra renesinao any. Io fanahy io olona io rehefa teneninao izy dia mamono ilay fanahany. Ianao tokony hampahery anazy indray raha hiteny zavatra hafahafa aminazy eo vao mainka maty ny fanahany. Dia vao niteny an'izay dia ozy amantsy Jesosy hoe Jesosy atolotra anao foko. Tsisy vola intsony Jesosy fa atolotra anao foko. Dia natolotra an Jesosy ny foko, lasa nandeha nakany amin'ilay salina anankiray izay tao ampiasany. Dia nivavaka Jesosy atolotra anao ny foko ampelantananao ny fiainanay Jesosy nina zavatra midony, nina zavatra miatra Jesosy dia ampelantananao ny fiainanay. Dia nitenenika ilay vadiko, hitanao ho avy tsy ho ela Jesosy tsy anontany izy ireo aveo ohatrinona ny vola natom-poketranao any fa ny zavatra teneniny vao mifankahita aminazy fotsiny ianao rehefa anazy ianao dia tsikitsiky ny miandry ianao. Rehefa ianao zany ianao amin'i Jesosy ka anontaniana ianao mety tsy ho afaka ianao raha anontaniana fa ianao amin'i Jesosy sika indray andro any aoka ny fiainam-panahinao vonona. Zany ny teneniko an'ny vadiko, zany ny teneniko anao, zany ny teneniko tsy niteniteny foana mihitsy fa zay ny teneniko anazy ho any an-danitra mikarakara ny fiainantsika Jesosy dia na ho ela na ho aingana tsy maintsy tongoka Jesosy fa ataovy mifamatitra an Jesosy tsara ny fonao. Dia rehefa vita zay dia nahazo aina be ilay vadiko tany an-tranontany fa ny ray volana iny tena mahagaga be fa nomeny Jesosy vola foana zay dia voninahitra ho an'i Jesosy any. Dia amin'ity androany ity raha voninahitra Jesosy le maty ho Jesosy zay zavatra tena tafalatsaka atao anatin'ny foko mihitsy zay. Maty ho Jesosy ilay mpanjakany nanolotra ny aino dia ahita anazy indray androany dia zay ny antony ijoroky eto amin'ity toerana ity androany dia ame voninahitra ilay mpanjaka mety dia mahazatra anao ilay fomba fiderako fa ohatr'izay mihitsy le fiderako eny amin'ny tambohana eny za rery mihirahira indraindray za asy ny vadiko, indraindray za asy ny zanako mideran'ny tompo mame voninahitra ny tompo ho anazy rery any voninahitra. Deraina anao Adonai, deraina anao El Shaddai, asandratray ny anaranao, deraina anao Jesosy. Tsika rehetra deraina anao, deraina anao Adonai, deraina anao El Shaddai, asandratray ny anaranao, deraina anao Jesosy. Averena
Adonai, Erananao, El Shaddai, Asadratrai, Nanaranao, Erananao, Jesu, fuirai, fuirai widerananao, ambony ny zao rehetra mendriko derainanao, ao fitaovana ampiasao arak'izay tianao, hitoetreo aminao ao mandrak'izay, fuirai, fuirai no iterananao, ambony ny zao rehetra izao, mendriko derainanao, ao fitaovana ampiasao arak'izay tianao, hitoetreo aminao ao mandrak'izay. Fuirai no iterananao, ambony ny zao rehetra izao, mendriko derainanao, ity ao fitaovana ampiasao arak'izay tianao, hitoetreo aminao ao mandrak'izay. Alleluia! Natra hoan'ny Jesosy rery. Ankasitratsika raha lahy iaina miaraka amin'izay falovolombelona izay a. Mbola toizantsika hatrany ny fiderana miaraka amin'ity zandrivavy ity a. Naratsika mitehaka mavy voninahitry Jesosy a. Ary lanto! Fedana Jesosy amintsika rehetrarehetra. Falibe za hiaraka aminareo androany a. Dia ndaontsika androany tena hoe hideran'Andriamanitra fotsika manontolo. Ty taona ity a tena hoe taona nanamboaran'Andriamanitra antsika sa tsy zany? Dia tao anatin'ity taona ity fa na manokana tena hoe hanamboaran'Andriamanitra be dia be. Ny zavatra tsy nandeha araka ny saiko mihitsy tany amin'ny voalohan'ny taona tany a, fa taty amin'ny volana oktobra novambra vao nitenen'Andriamanitra na hoe inona ny antony tsy nampahatonga an'ilay izy hoe nety tamin'izay. Tanatin'ilay izy tena hoe Jesosy afinona ny anton'ilay izy fa ahoana fa tsy hitako ange izay atao e. Dia ohatran'ny miteny foana Jesosy hoe exercice de patience no tedaviko aminao. Dia tao anatin'izay ela be zay dia mivavaka hoe Jesosy hatoriana hoe inona ny anton'ilay izy. Dia taty aoriana dia fantatra ihany anton'ilay izy. Dia tao anatin'ilay izy ny lesona azoko dia hoe rehefa misy olana eo amin'ny fiainana dia aza-banjiny iny olana iny hoe tia tena tsy mety mihitsy fa raha vao mibanjina an'ilay olona antsika dia Jesosy lasa adiny dia mahatsiaro tentsika hoe tsy hoe Jesosy hoe irery sika. Fa rehefa misy olana dia banjiny Jesosy hoe Jesosy a saotra fa tsy irery fa miaraka aminao, saotra fa ianao efa mikarakara ny fiainako, saotra fa ianao efa malala izay mahasoana. Dia ato anatin'ny tiritsy dia te ilaza hoe ninina mitranga ny fiainanao dia tadio fa tsy irery ianao fa miaraka aminao Jesosy.
futributra ny olana amin'ny fiainanao toy ny ororotany mampiozongozona fignon mavesatra ny fo tomaty ret fizakany lo miadiret tsy reriana Jesosy mombana izy miadoana sy anangana Andriamanitra hoe Jesosy momba antsika mandraka rehefa ambara-pahatonga fahataperan'izao tontolo izao ka na mety hoe sarotra na mety hoe tsara dia tadio foana fa tsirery ianao tsirery ianao tsirery ianao na mety ianao dia iray ho amin'ny olo akaikinao izay hoe tsirery ianao tsirery ianao tsirery ianao tsirery ianao tenenana tsara hoe tsirery izy tsirery ianao tsirery ianao tsirery ianao tsirery ianao Jesosy mombana izy miadoana sy anangana dia raha mety ianao dia ndaontsika araka hitsangana hiteran Jesosy ankalaza anazy fa tena tsara izy tsy misy mihitsy nytohana azy teneny eo akaikinao hoe tsara Jesosy tadio fa tsara be Jesosy da anatin'ity dia tianay ndaontsika araka hiteran'Andriamanitra tsika misy fihetsika tsotra kely anao tale izy ohatr'izao izy hoe fa tsara ianao ambony ianao tsy misy nytohanao Andriamanitra mahery ianao lasa vitany tananao dia tsara avoko hoteranay amin'ny fosifanay fa tsara ianao ambony ianao tsy misy nytohanao Andriamanitra mahery ianao lasa vitany tananao dia tsara avoko hoteranay amin'ny fosifanay ianao atao anatin'ity ity dia andizy rovava dia afaka manaraka anazy tsika voninahitran'Andriamanitra Attention, on va louer. Dieu est bon.
Jesus yanarana Mairi nuna nara narecha Panzakani panzak Ambuni nyanshamani charecha Ifiti avanao Tetsitakatsini saina Nifami jampunao Teo manjaki zai Ewarleza mereka tolsika Fatsara iano Ambuni iano Tumisentuano Ajamasama heyano Esa vitan tanano Tetsara havuku Uderane amni fusifana Fatsara iano Ambuni iano Tumisentuano Ajamasama heyano Esa vitan tanano Tetsara havuku Uderane amni fusifana Iana wo Jesus yanarana Mairi nuna nara narecha Panzakani panzak Ambuni nyanshamani charecha Ifiti avanao Tetsitakatsini saina Ifami jampunao Teo manjaki zai Fatsara Ajamasha maheriano Esa vitan tanano Tetsara havuku Udirane amni fusifanai Fatsara iano Ambuni iano Tumisentuano Ajamasha maheriano Esa vitan tanano Tetsara havuku Udirane amni fusifanai Ianawo Hey, hey, hey Hayawo Hey, hey, hey Hayawo Hey, hey, hey Hayawo Hey, hey, hey Mereka tuh nyansik ya Hayawo Ajamizaye, manjakizaye, Fatsare navo, Sistuwa navo, Ajamizaye, manjakizay Fatsara iano, Ambuni iano, Tumisentuano, Ajamasha maheriano, Esa vida Tena tianao izy Ary na dia mbola tsy ary tsika dia efa tian'Andriamanitra na mbola tany amboaka ary tsika dia efa tian'Andriamanitra ka zaho tadio Jesosy tsy afoy na andao anao za mihitsy satria tiany ianao atao anaty toerana anankiray teo dia tianay be raha mandeha tsororoa nareo mandeha tsororoa maka namana anankiray izay akaikinareo fotsiny efa manana namana tsara daholo Trô mbola misy tsy manana izany efa manana namana tsara daholo dia ohatr'izao ilay izy ny ilaina anankiray mira hoe tianao dia ilay anankiray mamaly hoe tianao ary miarakantsika hoe tianao dia mamaly ilany tianao ihany ary mandeha ilay anankiray isa roa telo efatra tianao dia misy tsy an'ilay izy hoe izy tsy afoinadao hanao nareo roa miaraka miran'ilay izy tsy afoinadao hanao dia miaraka fampiresaka ihany ihany izy tsy afoinadao hanao eo amin'ilay tiananao indray ary zao isa roa telo tianao izy tsy afoinadao
Não sei o que ele tem, mas eu sou androany any afatra teo dia hoe tsy irery ianao a tadio fa tsara foana jesosy a ary tena tiany ianao a manalo eo masinao eny be voninahitra anao sadiny teny jesosy daholo tompoko ankasitratsika ary lanto hiakatra ny ambasadora fandamina vetivety fotsiny a raha mba eo ny ray aman-dreny retankizy reto a mba samy manantona any a satria mbola be dia be ny tsy mahazo sezatsy a dia mba samy manantona ny ankizy kely ny fandaminana dia afaka mandrosa amin'izay retsy tsy mahazo toerany retsy nga mba ataontsika izay mba hoandro namantsika izay mbola mijoratsy a samy manantona ray aman-dreny daholo ny club d'enfant rehetrarehetra dia manantona eo dia afaka mandrosy retsy mbola misy namana be dia be na niatsy na niatsy a tsy mahazo sesy
da mamanao an'izay tsy mivoaka na tokotany raiky izy a fa manantona papa sy maman zay a fa tsy mivoaka na tokotany akory dia efa afaka mandrosy ny ambassador anatin'izay a dia mandeha zay fandamina zay a dia mamemako mana ny mpandefany atsy a dia afaka mandroso amin'izay tsika atsy amin'ny sisinatsy na avy atsy a efa misy seza atsy tompoko afaka atao dia mandroso afaka mandroso ny avy atsy zay mbola tsy nahazo seza a efa misy aty aloha aty a dia nankizy kely samy manantona papa sy maman daholy tsy misy manalaka be mandroso daholy tompoko ny avy aty kotorak'izay ndao te hafatsika mafy be voninahitra jesosy re namatsika voanazy toerana reny a efa ela be ry zareo nijanona tatsy tsy niala mihitsy izy na tsy seza azy satria tena vonina be izy ho an jesosy androany dia reo zareo a ndao ary lasaritsika amba ay efa atonareo ay ndao ary za mbola nakitena izy nareo alleluia alleluia ndao tsika hitoy a ny fiterana ny tompo amin'ity androany ity a fotoana lehibe atsarovantsika da iaraka ifaly mandrakariva fa androany fotoana anankiray atsarovantsika amin'ny famonjena antsika alleluia izy mivonina ny toro ny filazantsara iaraka aminay alleluia ao ary Ando ya caminai, ano wasanira ya. Ando ya caminai, ano panita soya. Ando ya caminai, ya. Timba mati antuke, manarati antubo. Timba mati antuke, famandu valanite. Timba mati antuke, manarati antubo. Timba mati antuke, famandu valanite. Ando ya caminai, no se charea. Ando ya caminai, y tú ni filas charea. Ando ya caminai, azan sala salea. Ando ya caminai, y tú ni filas charea. Timba mati antuke, manarati antubo. Timba mati antuke, famandu valanite. Timba mati antuke, manarati antubo. Timba mati antuke, famandu valanite. Ierdalane, fansaka diamante, sigarita, nuana dante, nutatete. Timba mati antuke, manarati antubo. Timba mati antuke, famandu valanite. Timba
Timbamati antuke, timbamati antuke, timbamati antuke, panarati antuko. Timbamati antuke, timbamati antuke, pamaduvalanite. Timbamati antuke, timbamati antuke, pamaduvalanite. Timbamati antuke, timbamati antuke, pamaduvalanite. Alléluia. Timbamati antuke. Ndatsika urakuraka mafe. Ankasitratsika n'ambassadeur zao ndray a dia ry zala-pikirakira directa ny vidéaste ndray anao seo a ndatsika urakuraka be foana. Isy raha donc ny any ndao azy. Sampun le urakurake. Yeshua anarana ray izay tsy mety resy. Yeshua anaran'ilay manoatra noho ny mpandresy. Izy tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Izy ilay naresy ny fahafatesana namoaka anatinatiny ala. Nomeny anay ny fiainana dia maty aho, nomeny anay ny fiainana dia ho velo aho dia ho faty dia ho any amin'ilay toerana izay nomeanno ahy, any amin'ilay tsisy ranomaso, tsisy ay. Famindrenao aiso anao, lay namina fidraliny, ny fitiavany aiso ianao, lay naviso ny fiainatrinto, lay tarazam-pahalanameny ianao, lay fitiavany tromana pety, natolo no aiso ianao. Aiza le teake! Famanokandroana Yeshua ty alaminao asamesue toetrako mimpamizay miaina vokatry ny fandray mamombako tsy maintsy mieny falo ianao no anjaka filazantsara tsy amery rehetra lalany Yeshua. Natokany iray fanavotana ho ahy sy fanay iaina isanandro mitsangany rehetra fitiavanao ambony tsy mba manapetry Jesosy Kristy izy geriany Jesosy Kristy lay tokany eto tany tondra mpamijaka nampiavana amindray lay nanaisitray amin'ny afo mamay. Sigurakura kakele
Yeah, come on, fun Jesús. Yeah. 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 Aku mau fatsara fasatana rats. Semua sudah naik danti. So sirerianu kejikan Antoine. Mora baba. Yeah. Antoine. Yo, come on, Jesús. Assumi chiama Pevanze Sosia Due! Pessoale, non si chissà siamo nel paese. Se sono stati non si chissà, non si chiama Funachas. A te voglio soltanto noi. Ti chiami? Zin, se ti sono stati subiti, no? Antoine, a te ne zin da con un po' lei. I tirane, no? Non si chiama Takan David. Te ne vuoi? Panzakis. Anaton zin da con bas. Satria tsinitsiny izy manolana le mpanjaka androany raha tonga eto anao mety hoe misy asa ianao any mety hoe fantatr'olona mety hoe directeur fa eto izy rery ny tompony voninahitra eto ka noho zany raha manaiky an'izany ianao taotsika iderazy taotsika nandratra azy aza mijery ny manao eto antamin'izany fa tsinitsiny zany manoloana ny voninahy ka zao taotsika me vonanao akipina masitsika akipiny masina saintsany hoe misy mamirapiratra eo anolohana olona be voninahitra olona apakatra anao nefa nanaiky natao tsinitsinina ny momba azy nohony aminao nefa zay asa dino fa tsy manana droit mangatakitsontsika satria rehetrarehetra efa nomena atsika ny asika atao dia zao no mifaly a satria isanjanany a ary novonjeny ndao ataontsika ambony ny tanatsika ndao akipitsika ny masitsika ndretsa jesosy a iaraka andia androany iaraka itera androany nohony amin'ny naranao mihoatra lavitra zay nataonao mihoatra lavitra zay natao efa nataonay jesosy a no ataonay eto androany satria sy fantatray zay hitranga rehefa aveo mety rehefa aveo aneny ny trompety ka zay mahatonga anay anome maximum androany satria tsy nay zay tsy tompony ampisy fa ianao rehetra amen. Andriamanitra dia efa nanao planina foana mahavitana antsika olombelona tsirairay avy dia tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo izay ankalazaintsika amin'izao fotoana izao ny fety izay naterahany fety izay atsiarovantsika fa nisan'i Jesosy tonga tato ambony tany 2 arivo taona lasa ho anahy ho atsika tsirairay avy fantany Satana izany planina izany dia nataony ny fomba rehetra anakonana anapana an'izany planin'Andriamanitra izany fa atrafarany Jesosy tsy voasaka plany Satana fa tanteraka ilay planin'Andriamanitra tanteraka ilay planin'Andriamanitra dia famonjena ho azy anao dia androantsika 2 arivo taona lasa aty aoriana anao fety iara hifaly ho an'ilay mpanjaka atsika iara hiravoravo fa nisan'ilay Jesosy azy tonga olona tonga ho tety ambony tany hamonjy azy ianao vonona venao ankalaza mpanjakanao e tsy tany hatramin'ny ombontsony fa androany eto atrapokin'olona nalakely misy vovony fo madio vonona nandratra Jesosy je ajantananao ro e je
mialohany idirany pretra mampipretra fa zao bebe tenia zao tsy kilalao kely vilary ohatr zao ny tananao aza vilarina kely ohatr zao izy roa dia zao ndao tsika hiehitra anatrehan'Andriamanitra miara-midiny tsika izy ten'Andriamanitra zay maneritry tena dia manino asandritra raha maneritry tena anao dia izy nanao dia zao miaraka aneo an'izay tsika miaraka eto androany ao anatin'ity mozika ity efa ny tena midina dia miara-midina daholo efa aveo a miara-maika azy daholo raiky za ao ary ao dia vonina miaraka midina midina foana midina midina mbola misy tsy midina miaka taotsay mia saute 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 1 2 3 oh persika maraka oh velale tanan miaraka midina daholo asa fetsifetsy ambanimbany miaram saute 1 2 3 Apatsoy manaraka rakoto arsoro anao Michel alias Aron Break mandroso ianao iraka lehibe nandidiko anao ny anao mpianatra amin'ny firenena rehetra nitoro filazantsarako amin'ny olombelona rehetra ary ny ampianatra ilay didy vaovao nomeko anareo teny hoe mifankatiava ianareo fa izany mahafantaran'ny olona fa mpianatra ianareo moa ve nitateranao izany ambarao ientoko pensa fampitako teo amin'ny asanao notoriko ny testamenta talo sy ny vaovao mety misy any tsy vitako tena ivonako fa matetika ihany amin'ny nataony akohonako atomboko amin'izy telo mianakavako manjanako mosamosatra ihany saika navaky ny tatrako tsaloko tapoka le toetranao mpamindra fo amin'izao izy ireo efa mpinobaka to matetika amin'ny toriteny amin'ireo raitapo misy ireo efa misy manao belo toriteny tamin'ny fianaka amin'ny samazamazana resy lahatra ny sasany ala mivokandrazana ho an'ny akamakondray tena mampietsi-po tsolamboto be zao no lasany vafo tsy tonga hitsara hitory filazantsara teny amin'ny arabe tonga hatrany anaty bary mety mbola misy tsy malala anoandry tsy maintsy tonga koany hatrany apara amin'ny tandry na mety mozatra na mety mazana iboiboky andrano any amin'ny tanongazana mety mbola misy tsy malala anoandry tsy maintsy tonga koany hatrany apara amin'ny tandry na mety mozatra na mety mazana iboiboky andrano any amin'ny tanongazana zay daholo angamba fa ny sasany tsy naomby ambarao menatra amin'ny adalandro le rony ambarao entoko matetika mitambatsotra miady amin'ny disalahy aparitany amin'ny facebook ianao lazambaza tsy taritiko ndraindray amiakatafo hitambarandry le rony afatsy krismasy lazay hoe terisaina lazay hoe fanatiky ny teninao lasa teny faneva politiky mino fotsiny ihany fiavana ny lehibe indrindry dia mody ampiny teny kely efa tsara rindry lebiseny amin'ny andrina tsy haiko raha efa tonga sahady rehefa aminany santoko mampite anibo grenady zafatra lazaiko raisin'ireo hoe comédie mpanao baolina ny asany krista sy hoe messi misy fotoana tena niatrika tena masana sendrany olona mafilo mpivavaka amin'ny razana zany ny tena hoe namafy teny amin'ny tanongazana tsaroko indray le tenina hoe mahereza mivavaka raha etsindray mipalaka amin'ny toka sy masikity ronjato ny rakitra nefa raha antatasika makafoka ao am-piangonana moto mipitrapiky filazana raha motro mipipi any betsika mety mbola misy tsy malala anoandry tsy maintsy tonga koany hatrany aparany tandry na mety mozatra na mety mazana iboiboky andrano any amin'ny tanongazana mety mbola misy tsy malala anoandry tsy maintsy tonga koany hatrany aparany tandry na mety mozatra na mety mazana iboiboky andrano any amin'ny tanongazana misy olona avy ato trano androany
raha misy olona dia sy fitabataba be raha mipiretra ny anarako amin'ny toroteny eny an-dalana dia taonan'ireny namana reny reny le matetika ny an-dalana misy tsy mieritreritra niditra am-piangonana zany dia reny mihitsy no jonotsika mba mambaly matetika faly be mifampizara aminareo aloha mety efa misy mafantatra mety mbola tsisy mafantatra dia ohatr'ireny ny zavatra ataoko amin'izao farany taona zao matetika tsika mivoady foana hoe tsy manomboka androany tsy hanao an'izao tsony manomboka androany tsy hanao an'izao so dia mba afaka mitsangana daholo aloha nareo rehetrarehetra ary hoe zafady dia mba sy vitanana ambony be hoe dia zao a amin'izao farany taona zao tsika tena mbola mafizitsika indray nieny ao amin'ny tompo hoe raha kristianina ianao ka mbola ohatrany hoe mbola mifokafoka sigara miteniteny ratsy dia ataovy stop zany amin'ny anaran'i jesosy amin'izao faraparany taona zao raha ray mpianakaviana ianao na reny mpianakaviana nefa mbola mampirafy nefa kristianina dia ataovy stop amin'izay zany amin'izao farany taona zao atsakanao raha tananao azafady rehefa makaty dia manao hoe rehefa makaty dia manao hoe andramantsika kely ary hoe isa roa telo zay mihitsy manaraka baiko fotsiny amin'iny fa eo amin'le kozikozy le rehefa mihoalahoala be iny a dia stop fotsiny hoe andramantsika kely ohatra hoe zanaka mamaly ray aman-dreny stop sura mihitsy sady ataontsika le sinina stop amin'ny anaran'i jesosy DJ Tonije tapatapa be vahoakan'andriamanitra hoe stop mety aminareo ve aloha le rapy sura stop makabana kely ary tsika fiainana feno aratsina stop toetsaina tsisy afatsikiana stop fomba ratsy makamamy fahotana stop dia voly sy ny asany satana stop reo mpanararoatra fahefana mpanakarena lasa amboniny lalàna tsara sy mpanao kolikoly toka gasy sy ny resaka rongony sodomita sy ny resaka pete varitena eraky ny arabe olona tsary mpavady fitombenana tsangatsanga ao amin'ny trano fonenana erisety amin'irey mpianakaviana fanolanana no sasa tsy ampitaona zanaka mampitondra azo fifaliana fona lanina amin'ny zava-pona aiza le tanana fomba ratsika eo elana mbola ho tsara mbola misy ny fanatenana fanovalanitra isika riakama fomba ratsika eo elana sika rehetra mbola ho tsara mbola misy ny fanatenana fanovalanitra mafimafy yo yan mafimafy yo ndray nitsikera fakalana stop kiana sy remetalatala ady hevitra miresaka finoana zo sabata batisa resaka zandro zoky anireny kristianina nefa manompa reny stop tena izy sy nikiana hoe secte tontony andraikitra mijanona specte ela maniratsira fivavahana io io fofonainla io mbola izy stop valipolo taony defa misy stop tsy zovinoavy fomba ratsy ataovy stop fijery miba tsy mahita fatsy ratsy fifanopana sy ny adevitra anaty rapy aretiny eny andohatra any paradis sanina amin'ny anaran'i jesosy kristy fomba ratsika io aiza le tanana mbola misy ny fanatenana mpanovalanitra isika riakama fomba ratsika io elana sika rehetra mbola ho tsara mbola misy ny fanatenana mpanovalanitra farafarany ary hoe mafimafy hoe yo yan tapatapa be ho tanteraky zany amin'ny anaran'i jesosy amin'ny manaraka ndray raha tsy mihone ty dia ary peace Attends! Voilà!
I'm
Amandanita Amandanita I'm a fit funny Amandanita Eu a casa vida Sana fafadi Fafinunia Amandanita I'm a fit funny Amandanita Bella Wasulaka Ziberana Zaganita Zaka Asante Tara Rita Ila Tukutari Tita Bella Wasulaka Ziberana Zaganita Zaka Asante Tara Rita Ila Tukutari afaka mazotoerana amin'izay tsika dia mbola mitohatrantsika ao anatin'ny fankalazan'Andriamanitra dia andrainy tativerintsika ndao rantsika mitiatana mahavevoninahitra Jesosy a tativero azy ndao azy Falmerabatsika amin'ny anaran'i Jesosy a. Ndao aloha tsika anao aleloia mafy be. Isa, roa, telo. Aleloia. Faly venao tonga eto androany. Raha tsy faly amin'ireny kosa dia tsy haiko indray hoe ahoana ny hafaly atsika. Dia ndao tsika ao anatin'ny tsiry ity a. Ampianary kely anareo fotsiny a. Misy fotoanareo mamaly. Mba meo tonalité kely hoe zafady Nathan. Miteny hoe fa lehibe izy dia mamalinareo fa lehibe izy dia miteny hoe mahery fa mahery izy dia mamalinareo fa mahery izy dia miteny hoe avo indrindra izy dia avo indrindra izy dia izay teneniko izany dia valianareo fotsiny amen alleluia eo arane c'est teneniko dia averinareo fotsiny a fa lehibe izy mora kely ataontsika mafimafy a dia afaktina misy matsara fa lehibe izy tena lehibe izy fa mahery tena mahery avo indrindry tena indrindry tena indrindry
tena resatra ve anao fa lehibe andriamanitra e izany efa nahita falehibeazan'andriamanitra teto teo amin'ny fiainany alleloia mino fa hiaraka hira aminay ianao anatin'ny tsiry ty a ny lohateny ty hoe tsisy fitiavana lehibe tahaka ny fitiavan'andriamanitra atsika na ny lorany zana lahatokany a amonjy atsika rehetra atonga atsika andova fiainana mandrakizay ninona fifaliana hita eto amin'izao tontolo izao a dia mandalo ihany izany ninona zavatra tsara nakanto efa niainanao a dia tsy mahazitra izany tahaka ny fitiavan'i Jesosy ianao sy ny fifaliana azontsika ao amin'i Jesosy Kristy irery ihany alleluia alleluia
fihinanao vina fa tsy fitiavan'i Jesosy. Amen. Ninina zavatra fa tsarana. Za efa nahita zavatra tsara betsaka. Mba nahita fahasoavana mba menetiny Jesosy ny teny nahita firenena maro koa. Fa tsy nisy fahasambarana. Tsapako tahaka ny ao fanatrehan'Andriamanitra reto. Amen. Halleluja ho azy ny voninahitra. Halleluja. Raha mangeta hitan'ny tompo ianao androany dia hikasika anao izy. Saci fantaju ni funa milanau mila ni kiasi kiau kainti ni tenaku fama mi kyu nyana ni fitiavanau uvanau tantera ala miotranau autu fakuano ni fuku isuri kyuro tauchu oki kiasi kya indai ianda funi marai belu na nyari tsukani fanai velu ninjaya sisi fisa la sala rani fitiavana fama minji saci fantatu fukte na milana Faku anau te socio e fauze te quatau te somanza ka mi kianau suka faku anau ni fu suka faku anau e falta te guardar
sika indray ianao. Thank Jesus sikizay fandraisany anjara. Thank Jesus. Antsika mbola noiteka ho an Jesosy rery ihany a satria izy mendrika ny voninahitra. Ny andro tahaka an'izao dia fotoana anankiray izay avelan'Andriamanitra hitranga mba hahafahanao matsiaro ny fahalebiazany fanomezana nataon'i Jesosy ho antsika tsiraray avy. Amen na? Tsy le hazo ny tadidiny, tsy le boribory amin'le hazo ny tadidiny, fa ny fahalebiazan'i Jesosy Kristy rery ihany. Nisy zavatra nafoin'Andriamanitra tao mba hahafahantsika manana fiainana mandrakizay dia tsy izany fa Jesosy Kristy ndao tsika hitehaka ho azy. Iantso ny lioan'ny jodontsika hiakatra amin'izao fotoana izao a. Alleluia. Ao anatin'ity hira izay irahana manao miaraka amin'ny lioan'ny jody dia asaiko anao a hanokatra ny fonao ahafahanao tena miona amin'Andriamanitra satria ny dianao ety an-tany dia dia mba iona amin'Andriamanitra fa tsy dia iona amin'ny olombelona, tsy iona amin'ny zavatra irinao akory fa iona amin'Andriamanitra, iona amin'ilay namorona anao, iona amin'ilay nanangana anao, iona amin'ilay manana projet ho anao. Misy manana projet ho anao ny any e. Isan'andro fa tsika mba misaintsaina an'izany hoe misy manana projet ho anany ambadika dia tokony hamaiky asy anao isan'andro dia niona amin'ilay projet an'Andriamanitra mba hahatonga antsika tsiraray avy a tena fanomezam-boninahitra ny anarany. Raha mino an'izany andao tsika hitehaka ame voninahitra an'Andriamanitra. Indraindray mety mitsoka ny rivotra, indraindray mety manonja ny ranomasina, fa ny zavatra rehetra mitranga rehefa mahita an' Jesosy tsika dia miara-miasa hasoa antsika tsiraray avy. Ataovy azo antoka fa mifeny fitiavana an'Andriamanitra fotsiny fonao dia mety ny zavatra rehetra. Raha rivotra mitsoka ny fahavalo hembotra dia afaka mitsoka ny zanak'Andriamanitra hanome voninahitra an'Andriamanitra. Ao anatin'ny tirite Oceanza dia hira anankiray izay irahantsika rehetra mamaky ny tononkira miaraka tsika miondrika amin'ny fahalebiazan'Andriamanitra. Ao anatin'izany a dia asaiko manokana anao raha sitraka ao a hanome voninahitra an'Andriamanitra. Amen. Natsukuni anarana, natsukuni anarana, nimasukumi banzinana, iterana, isacha lewantanana, nawa,
tarihoao amtoko tsisy fetra andendeha ambonin-drano rehefa ianao no miantso ahy eto aoeny amy lalina tsy haiko andehanana finoko anao marina eo amin'ny fanatrehanao fanayao tarihoao amtoko tsisy fetra andendeha ambonin-drano rehefa ianao no miantso ahy eto aoeny amy lalina tsy haiko andehanana finoko anao marina eo amin'ny fanatrehanao fanayao tarihoao amtoko tsisy fetra andendeha ambonin-drano rehefa ianao no miantso ahy eto aoeny amy lalina tsy haiko andehanana finoko anao marina eo amin'ny fanatrehanao nasoko ny anaranao nasokony patsinanao nasokony patsinanao idera nisatra eo antananao Diamanitra atramin'izay ny fiandriananao diamanty anao ary any nino nahitanay ny fiandriananao diamanty anao tsika rakorakoraka mavanty Jesosy asika tanatsika hoany Jesosy lasika efa izy reny n'Andriamanitra velona ohatran'izay Andriamanitra tsy natao tanany anao Andriamanitra tsy miaky amin'ny anao Andriamanitra tsy mira izao megny olonao fikasa nao ihany tena Andriamanitra tsy natao tananao Jesosy Andriamanitra tsy natao tanany anao Andriamanitra tsy miaky amin'ny anao Andriamanitra tsy mira izao megny olonao fikasa nao ihany tena Diamanitra atramin'izay ny fiandriananao Diamanty anao
Chamizai ni fianjananao antina Tungideranao tunga kalas heni tungitelfa tumpiana yano nuderainai satitenatinai derainai fa magagiana Jesosy teto zay iteranao tonga zay iankohaka Jesosy anao le fahazavana mandraka zay otsika iteo ny fahazavana ianao fahazavana ianao Jesosy fahazavana ianao ry tompo masoko ahitaniso vetetsika miaraka tsara ianao ny foko idera fanantenako iana lazantsika tonga ideranao a Jesosy tonga ankalaza heny tongitelfa tumpiana pianonu deraina satri tena tinai derainai fa rakiana enao le mpanjakanay mandrakizay Jesosy a halleluja devoninay ianao ianao le nanetsy teny
tongako no sasanao iainao nony fidiananao aniotako no sasanao eto ideranao zay Jesosy, tonga hitady anao zay, ho aizany tany alehanay Jesosy raha tsisy anao. Tsy afaka misaraka aminao anao vina na aiza amin'ny fotoana rehetra Jesosy, na ho mora na ho sarotra Jesosy. Tsy ala amin'ny lalanao zay, tsy ala amin'ny teny fikasanao zay, satria tsara indrindra anao, matoky indrindra anao. Aizano ale raha tsisy anao, aizano ade raha tsisy anao, aizano ale raha tsisy anao Jesosy, aizano ade raha tsisy anao, aizano
Loratsika ny momba atsika rehetra ho an' Jesosy fa mandrakizay. Amen. Ozy pasteur Joseph Dafy teo hoe eo akianja ny fiderana dia tonga saina be mihitsy hoe tena tsy onono zany fa tena misy an'izany toerana zany satria rehefa niala teto Jesosy dia niteny izy tamintsika hoe andeha ozy izy dia andeha hanao fitoerana ho anareo dia izay misy no hisy anareo koa tia nentana ny fonao androany hoe tsy fotoana hitotodiana intsony izao fa fotoana hiandrasana n'ilay andro fampakaram-bady. Izany ny anton'izao akanjo fotsifotsy izao mariky ny fahamasinana, mariky ny fanokana tena ho an'Andriamanitra. Aza atao fahazaranao ny mamonjy fety, mamonjy hoe andeha mba hanao krismasy, fa ataovy laklosy manaitra anao ny amin'ny teny Jesosy, ny amin'ny teny fikasana rehetra. Za aloha raha hiazakazaka dia raha misy zavatra rombaka amin'ny fiainako isan'andro dia ny fahavononako hitsenan'i Jesosy any amin'ny raha hoany lanitra. Mety mandefa zavatra be da be ny satana isan'andro manao anao hoe tsy mendrika, tsy manana ny potentiel ho any ianao, fa zao ny fanamasina ny namanao isan'andro dia afaka milaza ianao hoe mino afa hiveriny Jesosy ary za koa dia isan'izany. Amen. Raha isan'ny olona miandry an'i Jesosy ianao dia aoka hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Halleluja. Ho avy ianao Jesosy hitsenanay. Wavignandro hiverenanao eny amin'ny rano lanitra ho an'ireo ny misinandray ny famonjenana tolotrao tsy hitomany aho tsy angaiay fa fantatro fisan'izany aho efa voasoratrao am-boky ny fiainana fizao efa natsanganao. Oh, mino aho fiveriny anao hitondra eo anilanao food,
malahelo sy ranomasy rehetra miala sy rofire sorinao amitesorinao kaiza zosinimova itovindrika aminao tsy setrisonya titomanyao satria efa nilakana efa voasoratao fizao efa novotena minuao fiverinanao ipodraio anilanao aminizay fotoizay itsatradanaroko sandraton'ny milanitra ny tananao dia laza hoe tsy andro tsadikwe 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 akitony masinao dia akahitan'ilay zanak'andriamanitra velona ianao lay antony havelomanao lay antony fisinao tsadikwe Ianao hoe Jesosy raha ny ainy aza nafoino atsika sy ianao motsy ho ataonao atsika sy ianao maimaimpona ve ny zavatra rehetra mila atsika sy ianao Jesosy tsy ho velon'ny teniny zao tontolo zao fa velon'ny teniny amen aorenao amin'ny tompony finoantsika isan'andro dia ninona mitranga ninona miseho dia ndao tsy ho ferantsika amin'ny fisainantsika Andriamanitra fa Andriamanitra mahitsy zavatra rehetra ny Andriamantsika amen amen amen
amen ilazytsika anatin'ny tiry ty hoe ny andriamanitra dia andriamanitra tsy misy fetra no limite ny andriamanitra ivavahanao amen lay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka izy no nahary anao izy no manana teny fikasana ho anao ary efa miteny amin'ny fiainanao andriamanitra tsisy afaka marombaka an'izany na fahefana vaizy na hery avaizy fa andriamanitra no miazona anao ary miteny anao fa ny zavatra rehetra dia hainy atao amen tsy miova ny andriamanitsika ianao no alfa lahy tsy miova ianao omega mandrakiza manjaka mikery anao tompo andriamanitry ny vakagana tompo tsy tolay avo indrindra andriamanitry ny tsy ayandao rehefa miteny anao tompo tsisy mato hitranao ainao atao ny zavatra rehetra ianao lay alfa ianao no alfa lay
Tsy finoana rehetra fa ny andriamanitsika mahay ny zavatra rehetra. Amen. Atsika mbola hiteka mafy an Jesosy. So atsika dia arakanaraka tantara izay efa noman'ny ekipa eto fa tiaka anao mialohan'ny zavatra rehetra dia aoka Jesosy foana no hitanao amin'ny fotoana rehetra. Amin'izay zavatra rehetra mitranga dia aoka Jesosy no hitanao. Aza vela izy zavatra ampierika ny masonao tsy hitodika any amin'ny Jesosy. Aoka ny fonao hifamatitra amin'ny Jesosy amin'ny fotoana rehetra. Amen. Atsika hiteka mafy an Jesosy. Alleluia. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Fiadana no ny tantara iarahantsika anio ao anatin'ny fankalazana ny krismasy mahagaga dia tantaran'Andriamanitra sy ny olona izay niforoniny. Nandritry ny enemana dia noarin'Andriamanitra sy nataony lafatra avokoa ny zavatra rehetra ary hita amin'ny fahatsara izany. Rehefa izany dia nanendrim-panapaka ny voary izy ka nanao hoe ndeha isika amorona olona tahaka ny endritsika
araky ny tarehintsika aroka izy anjaka amin'ny hazan-drano ao amin'ny ranomasina sy ny voromanitiny sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra izay mandadina mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrika Andriamanitra ny namoronany azy, lasy vavy ny namoronany azy. Ary vovotany ny namoronany Jehovah Andriamanitra ny olona, ary ny fofo ny fofonaina mahavelona ny vavorona dia tonga olombelona izy. Roa afara sy miabetsah ary mameno tany ka mampanimpo azy ary manjaka amin'ny hazan-drano ao amin'ny ranomasina sy ny voromanidina ary ny biby rehetra izay mihetsiketsika ambonin'ny tany. Tamin'Andriamanitra namorona ny olona voalohany, nidin'Andriamanitra nanotrona teo amin'ny vovoka. Famoronana ny teo voalohany vao ny olona, nivoaka avy teo amin'ny vovoka ny olona. Taorian'izay, tsy notronon'Andriamanitra intsony ny olombelona, fa namangisan'andro azy ireo kosa, satria vita mialoha ny fanotronana. Tamin'ny voalohany, teo mialoha ny fanotronana vao nisy ny olombelona. Ary Jehovah Andriamanitra nadidy andra lehilahy ka nanao hoe ny hazo rehetra eo amin'ny saha dia azo olonanana ihany, fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hihinanana, fa amin'ny andro izay hihinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Tsy tsara raha irery ny lehilahy dia anaovako fahasaza ho azy izy. Ary Jehovah Andriamanitra nahasondry hitory andra lehilahy ka dia natory izy, dia naka ny taolan-tehezany anankiray izy ka nanakombona nofo ho solony. Ary ny taolan-tehezana izay nalain'i Jehovah Andriamanitra tamin-dra lehilahy dia nataony vehivavy ka nentiny tany amin-dra lehilahy. Ankehitriny dia taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity. Ity dia atao hoe vehivavy satria lehilahy no nanalana azy. Nafinaritra ery ny fiarahan'Andriamanitra sy ny olona tamin'ny voalohany. Ary ny menarana dia fetsy noho ny bibidia rehetra izay nataon'i Jehovah Andriamanitra, ary hoy izy tamin-dra vehivavy. Anky, efa nataon'Andriamanitra hoe aza hihinananareo hoe ny hazo rehetra eo amin'ny saha. Ny vonin'ny hazo eo amin'ny saha dia azona hihinanana ihany, fa ny vonin'ny hazo eo voan'ny saha kosa no efa nataon'Andriamanitra hoe aza hihinananareo na tendrenareo izany, fandrao maty ianareo. Ay, tsy ho fatotra akory ianareo fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izany andro hihinananareo azy izany dia ahiratra tokoa ny masonareo. Ho tahaka an'Andriamanitra ianareo dia ahalalany tsara sy ny ratsy. Zany tokoa ve? Ahoana tokoa ary? Ihinana ve za? Hoaniko ve ty sa tsy hoaniko? Hoano a, hoano. Nefa tena ohatran'ny tsara tokoa. Tsy manino izany io e, hoano. So dia bedin'Andriamanitra eo ary za. So dia bedin'ny Adama koa. Tsy maninona koa izy. Io koa ve dia aninona e? Ay. Aleo ranga andramana. Ohatran'ny voankazo rehetra ihany io. Hoano amin'izay. Eo. Zay. Tena tsara izany a. Ndeha omeo vadinao. Omeo Adama. Andeha omeo koa i Adama. Adama, avinga hanandrana an'ity fa tsara be ty e. Ory Eva, fa iny ny zavatra entinao iny? Tsy iny ve le zavatra efa nandaran'Andriamanitra hoe aza hoanina? Tsy manino izany io hoano andramonga efa tsara be e. Matahotra ka. Io moa hoano e, kely fotsiny ange, tsy manino izany io. Zary zao nihinana an'io teo ohatry ny lasa mahafinaritra be izany, lasa ohatry ny mahiratra izany ny maso. Zany ve? Ao arany, aloha randramako kely fa ianao koa zany ohatry ny mientanentana be. Sakafo ny vava, ino? Ao ary, tsara e? Tena ohatry ny tsara. Zay. Ary hitandra vehivavy fa tsara ho fihinana ny hazo sady mahafinaritra ny maso ary azo mahatsiriritra hampahendry dia nantazana ny voany ka nihinanany ary nomeny koa ny vadiny
ka dia nihinana izy dia nahiratra ny masony izy mivady ka fantany fa mitanjaka izy ary nanjaitra ravina viavy izy ka nataony sikina ho azy ary nandrehan'i Jehovahandriamanitra nitsangatsangana teo amin'ny say izy rehefa ho hariva ny andro ary iray lehilahy sy ny vadiny niery ny tavan'i Jehovahandriamanitra tao anaty hazo tao amin'ny sa ary Jehovahandriamanitra dia niantso andray lehilahy ka nanao taminy hoe Adamo, aiza ho ianao? Rava ilay famoronana voalohany rehefa niodina nanota tamin'Andriamanitra ny zanak'olombelona. Tafasaraka tamin'Andriamanitra Adama sy Eva, lasa niendrik'Andriamanitra teo amin'ny olona, very niendrik'Andriamanitra teo amin'ny olona. Ary hitan'i Jehova fa be ny faharatsian'ny olona tambonin'ny tany, ka izay fisainana rehetra avy amin'ny fony dia ratsy ihany mandritra ny andro. Ary Jehova nanenina noho ny nanaovan'ny olona tambonin'ny tany ka nalahelo ny fony. Aringako tsisy ambony tany ny olona izay mivoroniko, hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny biby mandatana mikisaka mba mivoro manidina, fa manenina ao noho ny nanovako azy. Fa Noa kosa nahita fitsia teo imason'i Jehova. Noa, eny tompoko, ny farany mofo rehetra efa mieto anatrehako, satria efa enidoza ny tany noho ny amin'ny olona ka indro efa handringana azy mba amin'ny taniny aho. O Andriamanitra, mamindra-fo aminay e. Inona reny tompoko nataonay e? Manaova samy fiara ho anao amin'ny hazo kofera. Ie. Ary asianao evitrevitra ny samy fiara ka eny. Paopetahanao dity ao anatiny sy eo ivelany izy. Ha? Sambo? Eny tompoko. Ary indro izao efa tonga ny zavitrano ambony tany, handringana ny mofo rehetra izay manam-pofinaina ambany lanitra, dia ho faty izay rehetra ao amin'ny tany. Ha? Tompo? Nefa kosa ahoriko aminao fanekeko. Ie. Adiditra ao anaty samy fiara ianao sy ny vady aman-janakao mba amin'ny voninantonao vavy miaraka aminao. Eny tompoko. Eny. Say. Dia nataony Noa izany fanamboarana ny samy fiara izany, arak'izay rehetra nadidian'Andriamanitra azy ny nataony. Loza sy faharavana noho ny fisarahana amin'Andriamanitra. Soa fa namela sisa tsy horingan'Andriamanitra ny fidin'ny taranaka Noa. Tao aorianan'izay, nieny tamin'ny tenan'i Jehovahandriamanitra fa tsy handringana ny tany amin'ny safidrano intsony noho ny halehiben'ny famondrapony. Rehefa nandeha nefa ny fotoana dia adiny zanak'olombelona indray ny fisian'Andriamanitra, ka dia niraisaina izy ireo ka nitoko tamin'ny fahendreny ary nitetika hanohitra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny tilikambo lehibe izay atao hoe Babelo, ho fiarovana raha sendra misy safidrano indray. Andesika anao biriky dia andotra azy tsara e. Ny biriky atao solona vato, dia ny asfalta atao solona rihatra. Ya, andaotsika anao tanàna sy tilikambo atsika e. Taotsika farak'izay avy io tena tonga dia mataka-danitra. Tena tonga dia amin'izay fotoan'izay tonga dia malaza erak'izao tontolo izao tsika tena hoe aty amintsika amin'ny mason'izao tontolo izao. Ya. Raha tonga dia rahantsika amin'ny planina matipaika izay efa mivorintsika sy noketrehantsika nandritry ny volana maro izay e. Ny conducteur d'engin sy ny bulldozer tonga dia mandrodana ny tendrombohitra. Ny chef de chantier sy ny manœuvre tonga dia mihetsika manaraka an'izay asa izay mba atao asa tana marina izy mba hanafaingana an'ilay asa. Terre zalahy, mihetsika fa manjary taraiky be. Alefa. Dia nidiny Jehova izany tanàna sy ny tilikambo izay nataony zanak'olombelona. Indro, iray foko ny olona, sady iray fanonana izy rehetra, ary ity vao fiandohan'ny ataony. Koa izao dia tsy hisy azo sasakanana na inona izay saintsainy atao. Aoka isika hidina, ka eny no hanorokoroantsika ny fiteniny, fa tsy hifankalala teny izy.
ary ireto olombelona ireto mitady izay fomba ahombiazana hialana amin'ny famaizana vokatry ny ota, tsy vonina ny ala amin'ny fahotana fa maika hiala amin'ny famaizana vokatry ny ota. Ndry malahelo aho hitinao zao. Ary dia nidiny Jehovah Andriamanitra ka nanafangaro ny fitenin'ny olona ka tsy nifankahazo teny intsony ny olona, dia tsy vita mihitsy ilay tilikambon'ny Babela. Orka baba, aiza e? Batay ho io tany io. Ilave magnano anay. Olty. What did you say? I don't understand what you mean. Hé les gars, je vous ai dit de m'aider à construire ce mur. Oh, vous m'entendez là? No comprendo. De qué estás hablando? Was? Ich verstehe nicht, was du sagst. Dia taony nampielezan'i Jehovah azy hiala ho eny ambonin'ny tany rehetra, dia nitsahatra tsy nanao ny tanàna intsony izy. Ary Andriamanitra dia nisaina mandrakariva ny amerina ny endry mivery teo amin'ny olona, very noho ny fahotana. Nidiny Jesosy ka naka ny endriky ny olona, nanambara ireo mpaminany manao hoe: ary noho izany dia ny tompo no hanome famantarana ho anareo, indro anananaka ny virjiny ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany ataony hoe Emmanuel, amintsika Andriamanitra. Fa zaza niteraka ho antsika, zazalahy no omena antsika, ary ny fanapahana dia eo antsorony, ary ny anarany atao hoe mahagaga, mpanolo-tsaina, Andriamanitra mahedra, rainy mandrakizay, andriany fiadanana. Lasa taty aoriana ny fanotronana. Tamin'ny voalohany, teo ny fanotronana vao noforoana araka ny endrik'Andriamanitra ny olona. Tamin'ny krismasy, nanaiky aka ny endrik'olombelona Andriamanitra, ary izay mandray an'i Jesosy dia miverina amin'ny endrik'Andriamanitra. Noforonana vaovao araka ny endrik'Andriamanitra ny olona, izay vao hotroniny. Ary rehefa teraka Jesosy tao Betlehema ny Jodia tamin'ny andron'ny Heroda mpanjaka, indreo nisy magy avy tany atsinanana tonga tany Jerusalema, ary no nahita ny kintana ireo magy ireo dia nifaly indrindra. Ary rehefa tafiditra tao an-trano izy dia nahita ny zazakely sy Maria reniny ka niankohaka teo anatrehany. Ary noho ny efa nisokafa ny fitehirizan-drakiny dia nanolotra zavatra ho azy izy, dia volamena sy zava-manitra ary miory. Ary nisy mpiandry-ondry tamin'izany tany izany, nitoetra tany an-tsany nitandrina ny ondriny tamin'ny alina. Ary nisy anjelin'ny tompo nitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny tompony anelatrelatra manodidina azy, ka raiky tahotra indrindra izy. Aza matahotra, fa indro milaza teny somafaly aminareo aho, dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra. Fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida, dia Kristy Tompo. Ary izao no famantarana ho anareo, ianareo ahita zazakely voadidina lambanjaza sady mandry mpihinanam-belona. Voninahitra ary aniavo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho ety ambony tany amin'ny olona ankasitrahana. Ary tamin'izany, rehefa niala teo aminy ireo anjely ireo ka nakany an-danitra, dia niresaka ireo lehilahy mpiandry-ondry ka nanao hoe: andeha isika ka ny Betlehema ka izay izany zavatra voatonga izany izay ampahafantaran'ny tompo antsika. Dia nandeha faingana izy ka nahitany Maria sy Josefa ary ny zazakely nandro teo am-pihinanam-bilona. Indro Jesosy izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanamasina sy ny hery, sady nandendeha nanao soa sy nahasitrana izay rehetra azo ny herin'ny devoly satria Andriamanitra nomba azy. Ary Jesosy nandeha nitety ny tanàna rehetra sy ny vohitra, nampianatra tao amin'ny sinagoga sy nitoro ny filazantsara ny fanjakana, ary nahasitrana ny aretina rehetra mba amin'ny rofo rehetra.
tamin'izany dia lasa ny fariseo ka niara-ny saina mba hamandrika azy tamin'ny teniny dia naniraka ny mpianany mba amin'ny Herodiana akeo aminy izy ka nanao hoe mpampianatro fantatray fa marina ianao ka mampianatra marina ny lalàn'Andriamanitra ary tsy mana olona satria tsy mba mizahatavan'olona koa lazao aminay ary izay hevitrao moa mety va ny mandony hetra amin'ny kaisara satsia valio hoe fa Jesosy nahalala ny faharatsiany. Nahoana no makafanana ahy ianareo ry mpiatsara velatsy? Aseho ihany farantsakely fandoha amin'ny hetra. Aniza ity sary sy soratra ity? Any Kaisara. Aloavy ho an'ny Kaisara ary izay an'ny Kaisara, ary ho an'Andriamanitra izay an'Andriamanitra. Nosokafan'i Jesosy ny masom-panahiny rehetra fa ay Andriamanitra very sary hatreo edena, ary isan'ny nahatongavan'i Jesosy eto ambonin'ny tany ny hamerenana n'io sary very io. Tamin'ny voalohany, teo mialoha ny fanotronana vao niforonina ny olona. Amin'izao, manolo tena ny olona dia manaraka eo ny fanotronana. Amin'izao, sady miaraka aminao isan'andro no miandry anao any amin'ny farany ny fanotronana. Tafaverina amin'Andriamanitra soamantsara ny taranaka Adama sy Eva noho ny amin'i Jesosy. Tafaverin'i Jesosy soamantsara ny sarin'Andriamanitra very eo amin'izay mino azy. Ho anao, efa naka niendrika ao Kristy mba ahafahany mamerina ny endriny very any aminao. Nomeny ny fanahiny, ny heriny, ny teniny, noho izany antsafidy avereno any amin'ny tompony ny sariny, hifankahitanao aminy sy hamantarany anao amin'ny fotoana hiverenany. Tianao Jesosy, Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao. Alléluia. Faly be fakahita amintsika androany a. Faly be satria ny andro androany dia tena hoe andro natokantsika atsiarovantsika an' Jesosy. Isan'andro isan'andro ianao a dia matsiaro an' Jesosy foana, fa nanokana ny androantsika mba atsiarovantsika an' Jesosy. Amen. Ka raha faly ianao androany a dia tiako ianao hitehaka mafy be. Spesiala ny andro androany satria natokana ho an'i Jesosy. Tsy ny andro no ho ankalazaintsika, fa ilay Jesosy tompontompo mihitsy nankalazaintsika androany. Amen. Tiako fantatrao a, hipetraka ao am-ponao androany, midika inona aminao ny fanananao an' Jesosy. Mila ho tsapantsika kristianina foana izany isan'andro hoe Jesosy eo tonga teo amin'ny fiainako ianao. Tena manana anao ve za? Ny zavatra tena mampalahelo an' Jesosy indrindra raha ohatra ka tsy mahare ianao fa ao anatinao izy. Raha tsaroantsika indray mandeha izy ny teny tamin'i Petera, rehefa niodina tamin'i Jesosy Petera, rehefa nandahan Jesosy intelo, dia ny zavatra namaiky an' Jesosy dia niteny tamin'i Petera hoe Petero, moty ava ianao. Moty ava ianao satria Petera efa nandahan Jesosy intelo, dia zao nalahelo Jesosy dia nasenina merina hoe ty avy ianao. Androany amin'izao andro fahatsiarovana naterahan'i Kristy izao a, dia tiako ianao a ametraka ao am-ponao hoe Jesosy a tena tiako ianao. Jesosy a tena manana anao. Ny krismasy re havana dia zao marina fa nijery fetintsika teo, nanditsika teo, iendry ny fifalitsika reno an' Jesosy. Fa ny atao hoe krismasy a dia fahatsiarovantsika fa nisy olona nanao sorona ny ainy ho famonjena nasy ianao. Androany a tiako tsapanao lalina ao am-ponao hoe Jesosy a tena tianao a, tena tianao amin'ny foko manontolo a. Fantatsika tsara fa inona moa
ny antony natongavany Jesosy teto ambonin'ny tany, ny antony natongavany teto ambonin'ny tany dia izao malahelo anasenao izy. Tsy tiany ho veritsika dia lasa izy nanao sorona ny ainy mba hanavotana antsika. Androany zasenao dia manana fanantenana fa hoe raha ho avy ny fotoana anankiray dia ho avy any amin'ireo lanitra Jesosy dia mba hanisany ianao. Dia sainao ane raha nanda Jesosy tsy nanolotra ny ainy teo amin'ny azo fijaliana dia taizany toerana nisy anasy ianao androany. Ndao tsika hitehaka mafy be ho an'i Jesosy fa nanolotra ny ainy izy ho anao. Aza mieritreritra izany, mety mieritreritra ianao hoe za tsy tian'olona, za iliky ny olona. Indraindray eo amin'ny toerana misy anao atao tsintsinina ianao. Tsy ny olona mety afaka manao tsintsinina anao fa Jesosy tokana nanolotra ny ainy hanafitra anao. Androany tiako ianao hanana fanantenana. Raha mbola misy ny atao hoe fofinaina dia manary ianao fanantenana. Jesosy tsy maty fa Jesosy efa nitsangana tamin'ny maty. Amen. Ny antony natongavany Jesosy ozy izy teo atonga antsika ho tafakambana amin'Andriamanitra. Raha nandinika ianao ilay tantara teo dia izao impirimpiry ny olona mandeha amin'izay tiany foana, manao izay tiany dia lasa tafasaraka amin'Andriamanitra. Dia rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra dia izay no natonga an'i Jesosy hoe hidina anaiky ny nandrahandray mba hatonga anasy ianao tsy ho tafasaraka amin'Andriamanitra intsony. Manomboka androany aza mieritreritra tsony ianao ny hisaraka amin'i Jesosy. Inona moa ny atao hoe misaraka amin'i Jesosy? Ny helokareo ny hevitra mampisaraka anareo amin'i Jesosy ozy izy dia tonga tsy miaino anareo izy. Amin'izao natoko 7:5 ozy ny ten'Andriamanitra hoe mba ananana fiainana mandrakizay izay rehetra mino azy. Anana fiainana mandrakizay. Alay fisaraitsaina nge ianao mieritreritra hoe tsintsinina ianao mieritreritra hoe krismasy ary izao tsy mihinana akoho akory. Tsisy idiran'izany fa izao natongavany Jesosy le ametraka an'le toerana tsy hain'izaniza omena, le toerana tsy voavidim-bola, le toerana tsy vitan'ny zavatra tsara rehetra hovidiana fa le toerana nameny Jesosy anao dia nalatsany teo amin'ny hazo fijaliana, nalatsany teo kalvariny rany mba ho fanavotana anasy ianao. Aza atao tsinitsinina izany famonjeny Jesosy izany. Aza atao tsinitsinina izany atao fahatsiarovana izany androany. Jesosy eo nataiza ny vadihako taminao, nataiza nanolora nanaovako tsinitsinina anao. Andehanao tahaka ny Petera androany hoe ianao malala fa tia anao Amen. Te ampahery anao androany. Mety tsisy nininina tsony ianao, mety tsy mananinninina ianao fa manana ny zavatra rehetra ianao rehefa manana an Jesosy Kristy ao anatinao. Aza vela atao tsinitsinina izany fananana an Jesosy izany. Aza vela atao zava-poana zavatra, aza vela mitovy amin'ny zavatry ny tany izany fa Jesosy ilay namorona ny zavatra tsy misy tonga nisy. Ianao teto ambonin'ny tany Jesosy namorona anao. Matoa ianao mbola velona tahaka an'izao dia jereo mbola Jesosy ny antony izany rehetrarehetra izany. Ka aza mieritreritra mihitsy ianao hoe na ilika na tsy tiana na inona fa ataovy lalany ireny hisandratanao, ataovy lalany ireny hamesanao voninahitra an'Andriamanitra. Amen. Inona mila ho tsapantsika tsara manamarina ianao tena, manamarina ianao fiainanao isan'andro hoe Jesosy isan'andro dia tiako aseho eo amin'ny fiainako ny fisianao. Ataovy tena izany ny reharehanao voalohany. Ny reharehan'ny olona indraindray mba hiseho hanana ny zavatra rehetra, hiseho mahay ny zavatra rehetra. Fa izao ny antsika kristianina dia izao ataovy hitanao, tsapanao fa izao mireharehanao ny amin'ny fanananao, mifanehoanao an Jesosy Kristy eto ambonin'ny tany. Amen. Manana fahatsapana ary fa tsy mahavita na inona na inontsika raha tafasaraka amin'i Jesosy. Miankina tanteraka amin'i Jesosy ianao mba ho hitany, mba ho tsapany. Rehefa tena miankina aminy ianao dia hitany ianao. Ao amin'izao natoko 5:15 ozy ny ten'Andriamanitra hoe izaho mivoaloboka ianareo ny sampany izay miray amiko ary izao aminy dia mamoha be izy raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Androany te hiaino fotsika Andriamanitra. Aza misaraka amin'ny Jesosy tsony, aza miala amin'ny Jesosy izany. Raha misaraka amiko nareo izy tsy mahefa manao na inona na inona. Faharoa aza mihevitra mandeha amin'ny herin'ny tenanao izany.
ninninna fahalalana nananao jereo tsara le tantara teo andao tsika anao trano anao totohatra lavabe fa zao tonga dia nifoanan'Andriamanitra andray mpimaso fotsiny le izy ninninna zavatra eritreretinao ka tsy eloavan'i Jesosy Kristy dia tadio tsara fa toy ny zava-poana ihany zany ao amin'ny Romana 8:5 tozy ny ten'Andriamanitra hoe fa izay araka ny nofo dia mihevitra izay zavatry ny nofo fa izay araka ny fanahy kosa mihevitry ny zavatra araka ny fanahy mandehana araka ny fanahy aza mandeha araka ny nofo izany tsony manomboka androany fa ataovy sarobidy aminao fanananao an Jesosy mandehana araka ny fanahy amin'ny zavatra rehetra ataonao dia ataovy araka ny fanahy daholo jereo tsara Ananias Safira dia tena nampalahelo satria zao nana volonté tsara zareo amafy ny atsasaky ny vidiny tany fa zao tsy niaraka tamin'ny fanahy fa niaraka tamin'ny nofo dia nananao ihany ary dia toy ny tsinitsinina satria tsy dia le fanomezana loatra ny tediavin'Andriamanitra fa mifotsika tia anazy marina eo anatrehany fahatelo mahay izy ianao mihaino ny feon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny baiboly amin'ny alalan'ny toriteny indrindra ny tenim-pantsina manomboka izao dia manaova défi mihitsy amin'ny tenanao rehefa tonga ny tenim-pantsina dia asa tezitra asa tapenana ny sofinao fa zao ataovy lina ianao mihaino ny feon'Andriamanitra hoy izy ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 7:7-8 ka hatramin'ny 7:7-8 zay ny ondriko mihaino ny feo kozy ary zao malala azy ary izy manaraka ary zao ame azy fiainana mandrakizay ka tsy ho very izy mandrakizay ary tsisy andrombaka azy amin'ny tanako jereo tsara hoe manana fiainana ny ondriko malala amin'ny feo kozy izy raha neno trompety io dia tadio tsara fa zay ondrin'Andriamanitra ihany malala amin'ny feoany zao jasy ianao dia mianatra Jesosy eo manomboka iaino ny feoanao inona ny teny lazainao makasika inona ny teny tsy nraraiko inona ny teny nandalo teo amiko nefa nataoko tsinitsinina reny rehetrarehetra reny mila iverenantsika tolo reny satria tsika ondrin'Andriamanitra ao anatin'ireny tenim-pantsiny reny marary reny ozy izy ny ten'Andriamanitra fa sabatrary ho lela ny ten'Andriamanitra ozy izy manindrony fa tsy ohatry ny figo akory hoe mampatory ny ten'Andriamanitra dia manindrona ny ten'Andriamanitra dia tena hoe manindrona satria manino mandranitra anareo tontolo rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitrapony tonga Jesosy ozy izy ateo hanome atsika ny fanjakan'Andriamanitra ny teny nampanateny izy fa fatany ianao ny ondriko izy fantatro mafatatrara eo manaraka eo jereo ngeza mifireharehan'i Jesosy momba anao satria ondriny ianao ireo zavatra rehetrarehetra ny tantaraina teo ataovy tonga fiainanao aza velany sedra mandalo amin'ny fiainana ny anadinonao ny asarobidiny tiavan'i Jesosy na lorany ho anao io sedra lalovanao io tsy midika akory fa maty Jesosy fa lalana io atongavanao any amin'ilay tiny ahitananao Jesosy ange te hiona aminao any amin'ilay toerana ray zay dia ameny anao ilay sedra iny andalovanao ekaranao any miankina fotsiny amin'Andriamanitra aza mitsaraka amin'ny Jesosy zany mba hamobe foana ianao zay no natongavany hampamoanao hikambananao aminy mahay izy ameno ny feony mananatra feony miteny aminao feony mitarika anao asa hodina tsiano ny feony fanahy masina nizanizy tsika reto dia mahafantatra an'izany daholo indraindray ianao rehefa mandeha dia maheno feo zany ianao hoe aza makany dia nefa indraindray ilay izy mbola ohatra ny vao maika henonao an'izay vao maika hisisianao andananao any iny le hoe feo mifanahy masina raha vao zavatra ratsy dia aza miditra mihitsiny raha vao zavatra tsara dia mandrosoa foana fa feo mifanahy masina zany isanandro vao miratra amin'ny masinao dia teneny Jesosy hoe mila mifanahinao a Jesosy manaiky ho tarianao zany olona zany ny tediavin'i Jesosy olona tsy mahavita tena fa manaiky ho tariany manaiky ho entiny any amin'izay tiany hitondrana azy dia izy zany zasenao zany farany amaranako azy jereo Estera na tonga teo amin'ny toerana izay nieritreretiny fa faratapony azy dia zao Estera tsy mba nandeha tamin'ny saim-patany fa rehefa tonga ny tenim-pantsina dia nanaraka izy tsy Andriamanitra ny teny direkta tamin'ny Estera fa ny anadahadreny ny dadatoany ny ralahandrainy dia zao nizaniza olona miteny aminao ka tenim-pantsinanao dia aza raisina tsintsinina zany fa enoy zany dia raisiny baibolinao dia akatoavy zany tia antsika rehetra Andriamanitra anjao tsika hitehaka mafy be ho an'ny tenin'Andriamanitra
Andriamanitra dia tratry krismasy daholo tsika. Alléluia. Daotsika hitsangana eo amin'ny toerana misy ansika no fofantanantsika any amin'ny lanitra. Sotra ny mpanjaka sy tompontompo amin'ity takariva ity. Ataovy azo antoka ao anatin'ny fonao fa misy ilay iray izay tena mendrika ao amin'ny fankasitrahana sy fiderana. Misy ilay iray izay tena antony ity fivoriana ity ary natao iankofa ny nofo rehetra. Tsy andro miankofa antsika. Tsy hoe androany ny fotoana nahaterahany Jesosy, ny andro nahaterahany Jesosy,
fa tsy mety ny fo satria tsy toy izao sika raha tsy tonga nofo teto atany zanak'Andriamanitra zany sady zany e donc sika iorakoraka mafy be ho azy halleluja avofany amin'ny lanitra ny taninao dia misora azy amin'ny fonao manontolo makasitrany mpanjakanao ny ziona zanakavavy fa mendrika ho an'ilay mitoetra ny seza fianderana mandrakizay ny voninahitra fa izy mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo tsy eny ho adoniona mandrakizay fa rakitra ao am-ponay ny fahafantaranay fa nanaiky anetry tena ho tonga olombelona nidina tetỳ ambony tany naka ny endriky ny zazy lay Andriamanitra lehibe any an-danitra mpanapaka an'izao rehetra izao nanaiky hanompoka ho ao amboaka ho ateraka ho tonga olombelona tahaka anay nefa tompony zavatra rehetra ende ny fanetretenanao sy ny ohatra tsara nomenao anay fa n'Andriamanitra tompony izao rehetra izao azy ianao tsy kalesy volamena ny nidinanao na ely olombelona raha nampekarinao tamin'ny kalesy hafa fa ianao nidina ary rehefa nidina ianao dia tany an-tranonombo ny safidinao lay toerana tsy zarizary zay na tonga ny olona tsy nanapo fa ianao ny Mesia fa nendriky ny fanetretenanao zay ny tena maneho ny voa amin'ny fahalebiazanao mampianarana isan'andro anahaka anao Jesosy anahaka anao amin'ny toe-pomendrika amin'ny toe-panahy teraka fa noho ny amin'ny fananao androany dia mivoreto ny zanakao rehetra makasitraka sy mame voninahitra anao fa mpanjaka ianao raha mba nalabizinao dia ampireto tsika hiaraka akasitraka azy noho ny amin'ny fahatongava no nofo tsy noho ny amin'ny andro fa noho ny amin'ny nahatongava no nofo dia tsy manaiky ny fotsika halleluja mariky ny fampirehetana androany vokatry ny fo ao anatsika iray manontolo anehoantsika fankasitrana sy voninahitra tsy fombafomba mpivavahana akory fa endrika tsotra fotsiny anehoana ao anatin'ny fo fa fankalazana sy fiombonam-po fa tonga teto atany ny fahazavana lehibe indrindra ary ny fiainantsika dia mamiratra ao anaty aizina noho ny fisiny satria izy ny laza fa ianareo ny fahazavana zao tontolo zao ary ankehitriny asehoantsika miprofita maso zany amin'ny alalan'ny labozikely izay tazomintsika eny an-tanana tahaka ireny ny fete anniversaire reny tsika satria mahatsiaro ny asaribidiny fisiny eo amin'ny fiainantsika izay rehetra mahatsiaro ny fahasaribidiny fisiny Jesosy eo amin'ny fiainany aoka izy andrehitra ny labozy halleluja halleluja
Alleluia. Tea tanina mafeo an'Andriamanitra. Mahazo toerana tompoko. Ety am-piandohana dia isaorana lehibe Andriamanitra ny amin'ny fitondrany, ny amin'ny famindram-pony, ny amin'ny fahasoavany. Nanomezany antsika amin'izao fotoana sarobidy zao. Amin'izao fotoana sarobidy zao amin'izao fotoana sarobidy zao izay fotoam-pankalazana manokana ho antsika eto anivon'ny asa fanompoana iarahantsika ho an'ny krismasy mahagaga. Isaorana ihany koa ireo mpandray anjara rehetra, ny mpiara-manompo rehetra, ao anatin'izany ny Liwanjuda, ao anatin'izany ny ambassadeur Mahomby, ao anatin'izany ihany koa ny club d'enfant, ao anatin'izany Aron Pretra, Joseph Dafy, Vera Naivson, Bodikely, eo ihany koa ny Zokrado sy ny ekipa amin'ny Sono, eo ihany koa Yarlanto zanaky ny te hafa mafy be ho an'Andriamanitra. Alleluia. Eo ihany koa iaina tamin'ilay gitara teo, le nitendry teo iny ao ihany koa be dia be tsika teo musicien teo daholo tsika menakavy natitosan'izay fotoana izay ndao iteatanina mafy be ho an'ny rehetra ao anatin'izany. Ianao izay nasaina ihany koa teatanina mafy be ho anao. Isaorin'Andriamanitra ihany koa brother Maindart Blum mivady sy Randon izay miaraka amin'ny zareo eto, miaraka avy any Afrique du Sud ry zareo isafidy ara ifety amintsika teatanina mafy be ho an'Andriamanitra. Alleluia. Isaorana tompoko. Isaorana an'Andriamanitra ihany koa ny tsirairay avy ny teknisiana tena tsy kely ny ezaka ataonareo amin'ny fanompoana fa tena tsapo hoe tsy vity ty azy ty raha tsy misy anareo ihany koa. Ary isaorana ny tompony amin'ny fisinareo ny teknika miaraka amin'ny pasteur Ahery sy Yaja sy ny ekipa rehetra. Eo ihany koa ny vidéaste rehetrarehetra andao iteatanina mafy be tamin'ilay rapy nafinaritra teo. Alleluia. Surprise tsara ho anao mihitsy ny fotoana androany andao iteatanana mafy be ho an'Andriamanitra. Ary farany tsy kely indrindra fa sady lehibe indrindra Jesosy avy any Nazareta, mpanjaka ny mpanjaka sy tompontompo izay tompony fety androany. Alleluia. Fantatro fa eto izy miaraka amintsika eto noho ny amin'ny fitiavany dia tanteraka izao fotoana izao. Ao anatin'ny fotoana fohy fa tsy ho lava resaka anomboka amin'ny tenin'Andriamanitra sahady sika. Fa tary fisaky ny krismasy ohatr'izao Andriamanitra dia mampatsiaro antsika zavatra mafonja anankiray ho amin'ny fiainam-panahintsika. Ho amin'ny fiainam-panahintsika. Raha ao anatin'izany Andriamanitra dia te hanaitra antsika ao anatina fahamarinana anankiray. Tiako fantatrao androany ny alehibe ny fitiavan'Andriamanitra anao. Teneno akaikinao hoe tianao Jesosy hoe. Avereny hoe tianao Jesosy. Ary zany fitiavany zany hoe no heverany ianao, hikarakarany ianao. Za zao sura fa androany isy olona azo cadeau manokana avy amin'Andriamanitra. Eto izay olon'izay amin'ity takarivo ity. Hikasika ny fiainan'izay olon'izay Andriamanitra. Raha marary izay olon'izay mody miaraka amin'ny fahasalamana androany. Amen. Ninninona zavatra mety bangy amin'ny fiainanao azoko antoka androany fa hikasika ny fiainanao manokana Andriamanitra. Luka toko faharoa no raisitsika dia hodingantsika any amin'ny Mateo toko faharoa. Ny ten'Andriamanitra androany dia ny endrika anehoan'Andriamanitra mampitovy ny famanginy sy ny fiaviany. Ny famangin'Andriamanitra sy ny fiaviany. Isaky ny tonga Andriamanitra dia misy zavatra scénario miveriberina foana eto ambonin'ny tany. Ary mba tsy hitrangan'izay dia evitentsika izay ao anatin'ny tenin'Andriamanitra androany ireo karazany zavatra nitranga teo amin'ny fiainan'ny olona na tonga ny olona diso ny famangin'Andriamanitra mba tsy hitranga ntsony amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy izay fahadisoana tao anaty famangina voalohany izay. Luka toko faharoa manomboka amin'ny andininy fahavalo ka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Ary nisy mpiandrony tamin'izany tany izany nitoetra tany Etsa, nitandriny ny ondrony tamin'ny alina. Ary nisy anjelin'ny tompo nitsangana teo anilany ary nivoninahitry ny tompo tanila rehetra manodidina azy ka raiky tahotra indrindra izy. Ary olona anjely taminy, aza matahotra fa indro milaza teny somafaly aminareo dia fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra. Fa mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida dia Kristy tompo.
ary zao no famantarana ho anareo ianareo ahita zazakely voahodidina lambanjaza sady mandry eo am-pihinanam-bilona ary nisy anjely marobe avy tany an-danitra ny sotampoka niaraka tamin'ilay anjely teo ka nideran'Andriamanitra nanao hoe voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra ary fiadana aty ambony tany ho an'ny olona izay kasitrahany ary tamin'izany rehefa niala teo amin'ireo anjely ireo ka nakany an-danitra dia niresaka ireo lehilahy mpiandrondro ka nanao hoe andeha isika ka ny Betlehema ka izah zay zavatra voatonga izany izay ampahafantariny tompo atsika dia hojerentsika ny 5:20 ka hatramin'ny 2:30 5:20 ka hatramin'ny 2:30 ihany i zavatra goavana be olazain'Andriamanitra ao anatin'io fa mingavy anao aharitra hatramin'ny farany ary indro nisy lehilahy tao hoe Simeona tao Jerosalema ary marina sady mpivavaka tsara zany ka niandry ny fampiononana n'Israely ary ny fanahy masina dia tao aminy ary efa nambara ny fanahy masina taminy fa tsy hita fahafatesana izy ambara-pahitan'ny Kristy tompo ary nentin'ny fanahy masina hiditra teo mikanjany tempolo izy ary efa nampidiriny ray aman-dreniny Jesosy zaza mba anaovana arak'izay fomba ny lalàna ny amin'ny zaza dia nitrotro azy izy ka nideran'Andriamanitra nanao hoe tompo ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao fa ny masoko nefa nahita ny famonjenao izay namboarinao teo anatrehany firenena rehetra dia hitatsika ny toyny fa amin'ny 2:30 dia fahazavana ahazava ny firenena rehetra sady voninahitry ny Israely olonao 2:30 ka hatramin'ny 2:30 ny farany ary nisy mpaminany vavy anankiray dia Ana no anarany zanakavavy Fanuela avy tamin'ny fireneny Asera efa antipanahy tokoa izy ary efa nitoetra tamin'ny vadiny 7 taona taorinina avirjiny azy ary efa mpitondra tena tokony ho 420 taona ary tsy niala teo kianjany tempolo izy fa nanompo tamin'ny fifadikanana sy ny fivavahana andro amanalina ary no niditra tamin'izany oro zany izy dia nisaotra an'Andriamanitra ka nilaza azy tamin'izay rehetra niandry ny fanavotana tao Jerosalema dingantsika amin'ny Matthieu 2:2 dia nomboka amin'izay tsy janona tsontsika fa nazava ny teny hatramin'ny farany Matthieu 2:2 ny 1:1 ka hatramin'ny 1:2 ary efa teraka Jesosy tao Betlehema ny Joda tamin'ny andron'ny Herôda mpanjaka indeo nisy magy avy tany antsinanana tonga tany Jerosalema ka nanao hoe aiza izay teraka ho mpanjakan'ny Jiosy fa nahita nikitany teny antsinanana izahay ka tonga mba hiakohaka eo anatrehany mitenena tompo areo ka niteninao ho fiainana ho anay tsara avy androany arivo aza vela izy teny mihoatra na latsaka fa zay sitraponao ihany ambarandroany amin'ny anaran'i Jesosy amen olona vitsivitsy ihany ny tena voafidy ahita ny fiaviany voalohany ny fiaviany Jesosy voalohany dia tamin'ilay teny naka niendriky ny nofo tao akibony Maria Virjiny tonga zazakely teo mpihinanam-bilona tao atranomby nefa Andriamanitra lehibe sady mahery fantatsika tsara fa ny Israely dia niandry ny fotoam-pamonjena nanomboka tany amin'ny Isaia Andriamanitra nefa nilaza ny amin'ny fahatongavany zaza ny amin'ny fahatongavany zaza zay Emmanuel zany hoe Messi tonga amin'ny endriky ny nofo hamonjy ny olona Andriamanitra fantatry ny Jiosy tsara ary fantatry ny mpanoradalana sy ny fariseo ny fahamarinana ra-paminanina ny amin'ny fisiny zany Messi tsy maintsy ho avy zany izy ireo dia niandro ny fahatongavany io Messi io tamin'ny endrika izay tiany ahitana azy ohatrany hoe ampidininy ray amin'ny kalesy volamena ny zanany avy any an-danitra niendriky ny famirapiratana zay le fitsarany nofo sy fahitany maso tsy mba niomana ary zareo tsy niomana izy ny amin'izany fotoana lehibe zany dia fotoana voafidy ahatateraka ny famonjena eto ambonin'ny tany ary tamin'izany moa voalaza ny bokin'ny Isaia fa famonjena ho an'ny Jiosy koa no nandrahana an' Jesosy ary izy tena mihitsy tonga ao boky Matthieu hoe za tsy nirahana fa tsy amin'ny ondro very ny zanak'Israely saingy izao ny zavatra nitranga rehefa niaina tao anatina fahavarim-barianana ny Jiosy dia diso ny famangin'Andriamanitra voalohany izy olona vitsy dia vitsy ihany no nahita ny famangin'Andriamanitra tamin'izany nisoritina teto mpiandrondry magy ary Simeona sy Ana misy olona nampahafantary ny fanahy meloa nampiomanan'Andriamanitra ho amin'ny fiaviany Messi ary nisy olona tena tonga dia tonga mihitsy ny Messi vao nahita azy mpiandrondry ary nisy nampahitana avy any lavitra mba hiakohaka eo anatrehany reo endrika telo ireo le endriky ny famangina voalohany ny olona izay nandray ny famangin'Andriamanitra
voalohany ny fahatongava amin'ny famangin'andriamanitra dia tadidio tsara natao amin'ny olona rehetra fa tsy ny olona rehetra no afaka hifankahita amin'ny famangin'andriamanitra. Reto endrika anankitelo reto no entiko ao anatin'ny fotoana fohy. Matetika rehefa mahita olona tena mivavaka fijerinao azy mifady ihany mamaky tenin'andriamanitra sahala amin'ny hoe tena ra-panahy izany ety ivelany. Rehefa nytanina nefa zareo dia milaza fa ny andron'ny famanginy Jesosy ihany koa mahalala tsara ny lanjan'izany hoe fahatongavany tompo zany tahaka ny Israely izay nampalalana tamin'ny alalan'ny Isaia mpaminany sy ireo mpaminany tany aloha hvkl-mission. Maro manao ny fomba rehetra ny fihetsiketsehany ivelany rehetra mba andray izany famangin'andriamanitra izany saingy tadio Andriamanitra dia mahita ny lalina ao am-pon'ny olona satria Andriamanitra dia mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo. Andriamanitra tsy mijery zavatra ivelany fa Andriamanitra mijery izay ao anatiny. Zany mahatonga an Jesosy rehefa tonga izy dia niteny ao Mateo 7:20 ny 7:30 ka hatramin'ny 7:70 ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Mateo 7:20 ny 7:30 ka hatramin'ny 7:70 ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ry Jerosalema ry Jerosalema izay namono ny mpaminany sy ny torabato izay nirahana ao aminao, impiry no anangona ny zanakao tahaka ny fomba fanomba ny akoho ny zanany eo ambanin'ny elany fa tsy mety ianareo. Dia ozy izy indro avela olao ho anareo ny tranonareo fa lazaiko aminareo hatramin'izao dia tsy ahita tokoa ianareo mandra-pilazanareo hoe isaorana ane izay avy amin'ny anaran'i Jehova. Hitanareo ilay izy Andriamanitra efa ela, Jesosy efa ela ny tiambomba ny Israely tahaka fambomba andrenako ny zanany fa tsy mety ry zareo. Misy zavatra zany sakana mahatonga anao tsy mifankahita amin'ny famangin'Andriamanitra. Ny sakana voalohany ny tsy fetezanao iaina sy hifantoka ny amin'izany fotoana sarobidy zany. Militsika zany tsy tonga hoe nofinofy hoe ioavy Jesosy. Raha tonga izy tamin'ny voalohany jiosy diso ny vahoaka be dia be tonga ho an'ny olona rehetra izy fa ny jiosy izay natongavany tsy nisy nahalala hoe tonga izy. Olona vitsy ihany nahalala fa tonga izy. Dia ohatr'izay koa ny verena ny faharoa naniraka ny jaune izy melo lalana azy dia tonga izy anomana amin'ny fiheviany. Amboary ny lalan'i Jehova ataovy mahitsy ny lalan-kalehany. Tany am-boako jaune dia efa nomanina tsy sotro divay nataoko Elizabeta mibety nefa jaune no ilaina. Dikan'izay raha nivoako jaune avy ao am-boaka nomanina elo lalana an'i Jesosy dia tsy maintsy olona voatokana no ilain'Andriamanitra nomana azy. Amin'izao andro faran'izao zasy ianao ilay nomanina sy nirahan'Andriamanitra elo lalana anambara amin'izao tontolo izao anomana amin'ny fiverena mipapakatra tsy marety aka ao an'Andriamanitra. Aza adino fa ilaina amin'ny fiainam-panokana tena anomanana anao eo na amin'ny mpapakatra. Zavatra anankiray sarobidy tsika kristianina dia mora taitra sy matsilo amin'ny asan'ny devoly. Ny fanoherana ny asan'ny devoly ny korotana ataon'ny fahavalo fa tsy mba mahay somalitsitsika amin'ny zavatra ra-panahy amin'ny fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra. Misy zavatra be dia be lazain'ny Baiboly tokony ampatsilo sainatsika hoe misy zavatra sakana ahatonga antsika diso ny fampakarana tsy andre ny feo an-tropetra. Militsika manapa-kevitra dia n'izao ny anoka tena sy homana ho amin'izany fotoana sarobidy zany. Tsika tsy natao hamaritra ny destin na anjara voatendro atsika amin'izay zavatra nataon'ny fahavalo fa itsika mila mifantoka sy mijery no avintsika miaraka amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny faneketsika hiaina ny sitrapon'Andriamanitra. Jesosy raha hiverina tsy jentilisa no ampakariny, tonga izy apakatra amin'ny fiangonana ary ny fiverena voalohany dia tadidio izy mahalala anao sy mahafantatra anao. Jereo ny zanak'ondry zay lazain'ny Baiboly hoe zanak'Andriamanitra naniry tena hoe izy ilay zanak'ondrin'Andriamanitra hitondra ny fahotany zao tontolo zao nampahitana ny jaune. Dia tonga izy amonjy ny Israely, amonjy zanak'ondry very amin'ny zanak'Israely. Fa ny zanak'Israely izay tokony hovonjeny nanda azy satria tsy nahalala azy tamin'ny fotoana natongavany.
Fatatsika ve fa fomba fanaon'Andriamanitra mihitsiny ny hoe manome directive rehefa anao zavatra izy jereo a. Misy fotoana izy niteny tamin'ny zanak'Israely tany anefitra hoe misy andry afo sy andry rahona reo. Rehefa mihetsika ny andry afo sy andry rahona vao manomboka mihetsika miaraka amin'ny andry afo sy andry rahona ianareo. Tsy mahazo miainginareo raha tsy mihetsika ny andry afo sy ny andry rahona amin'ny atoandro, andry afo amin'ny alina. Misy dikany Andriamanitra matomanao an'izany. Olo ny teny fikasana ny zanak'Israely, tsika koa olo ny teny fikasana avy amin'ny Jesosy Kristy. Taranaki Abrahama ary zareo, Isaka ary Jakoba. Mahazo ny teny fikasam-pamonjena hatrany amin'ny andro Isaia mpaminany fa diso ny famangin'Andriamanitra rehefa tsy mifankahita tsara tao anatina toe-potakian'Andriamanitra ao anaty fahavononana amin'ny fotoana anatanteran'Andriamanitra izany fotoam-pijinja pampakarana izany. Teto nitady-dio tsara ny zavatra nitranga, teraka amin'ny mpamonjy fa absent daholo zareo, nanity trano daholo ny jiosy. Zay no natonga Jesosy tsy nahita toerana fa tsy tany anaty tranon'omby. Ny fikasan'Andriamanitra rehetra dia natao tanteraka hitan'ny olona zay manaiky ho tarihiny ary tandremo ny fahavarim-barianana fa mahatonga ny masonao ho tampony reny, ahatonga anao tsy hifankahita amin'ilay fotoana anankiray zay tena hoe voahomana hifankahitanao amin'ny mpapakatra. Ny zavatra mitranga dia tadidio ilay fotoana voalohany natongavan'i Jesosy diso ny jiosy fa olona vitsy nahita an'ilay izy ary amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy koa ozy izy ny baiboly tsy ny olona rehetra ny andeha nytrompetra sy hifankahita aminy fa zay tena nino azy ka ny andro tsy ho isan'ny virjiny 10 adala fa isan'ny 10 endry miomana ho amin'ny fampakarana. Tadidio fa rehefa miresaka mikasika momba amin'ny virjiny Andriamanitra dia miresaka momba amin'ny fiangonana izy. Noho izany fiangonana ilay 10 tsy nahita ireo fa fiangonana koa nefa ilay 10 niomana tamin'ny soloka hitsena azy. Mila fantatsika fa tsara fa ny devoly dia tsy fahavalo ny fanananao vola. Andao tsika etrehitra tsy kristianina ne mpanan-karena be eto ambony tany, tsy kristianina. Andana jereo fa ny Chine fa ny sinoa mino amin'ny Bouddha nefa jereo fa ny Chine. Andana jereo ny ao Dubai Slamo nefa jereo fa ny sonita maso. Tsy voatery ho kristianina ianao dia hanan-javatra be dia be fa ny mampiavaka anao tsy tia tantiny mampiavaka anao. Noho izany aza mikorsy eto an-tany hiavaka amin'ny zavatra sisongadina amin'ny zavatra hita maso. Ny zavatra andrasan'Andriamanitra amintsika enoty iry fiangonana ny fanomezanao lanja ny asaribidi, ny fanomezana nomeny ao anatinao zay tsy anianany ny hafa, fiadanan'i Jesosy ao anatinao, fanomezam-pahasoavana ao anatinao, tenin'Andriamanitra ao anatinao, herin'Andriamanitra ao anatinao. Ary ny baiboly dia milaza fa ny fotoana iverenan'i Jesosy dia misy mari-pamantarana mpitoeriny ao anatin'ny fiangonana ahalalany azy dia nitomboka sehan'ny fanamasina. Tompo mahalalany azy ary zay rehetra miantso ny anarany dia aza mitoetra amin'ny faharatsiana intsony fa ozy izy Paoly nananatra ny Timoty miala amin'ny faharatsiana. Fotoana izao ry fiangonana efa akaiky ny fiverenan'i Jesosy. Misy hery avy amin'ny ratsy manohatra ny fahatsaran'Andriamanitra ahatonga ny olona iainao anaty fahavarim-barianana tsy hifankahita amin'ilay programa tsara zay nomanin'Andriamanitra ho azy. Misy zavatra napetraka Andriamanitra ao anatin'ny olona tsirairay avy zay toeran'Andriamanitra tsy azo nizaniza alaina. Fa ny devoly manao zay fomba angalarana ny toeran'io ao anatinao amin'ny fomba hisarian'ny sainao hifikitra amin'ny materiel na fitaovana na sanatria ametraka an'izay toeran'Andriamanitra ao anatinao zay amina karazan-javatra fa mamevana ny nofo. Ao anatsika misy toerana anankiray zay n'Andriamanitra irery. Fa zao Satana mitily an'io toeran'io, tsy izy mivantana ny tonga dia miseho miharihary fa mampiasa zavatra izy. Ohatra, mampiasa vola. Ozy izy ny baiboly, tsy hainareo manompo any mamona sy manompo an'Andriamanitra. Ny fanompoana tsy hoe manompo devoly sy manompo an'Andriamanitra fa mamona. Ny motivation anatinao fotsiny kitian'ny devoly dia miova amin'ny fomba fijerinao. Lasa tsy mametraka ny lanjan'ny fanjakana, lanjan'ny fisian'Andriamanitra ho ambony mihoatra no fitiavam-bola sy fitiavan-karena. Hitantsika tsara ny zavatra mitranga. Mety misy zavatra mangeja ao anatin'ny olona, mahatonga ny olona mbola miaina eo amin'ny nofo, ahatonga ny fahaveloman'ny olona ara-panahy tsy teny hirehitra, sakana, tsy hifankahitany amin'Andriamanitra amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy.
teny ariavana fa reo faniompamantarana rehetra mafeno mifepetra-piverenany tompo efa tena miseho daholo. Mila mihetsikitsika ao anatin'ny hafanampo anafanganana izany fotoana izany koa amin'ny alalan'ny faneketsika hitory fahamarinana satria efa meratsy zao tontolo izao, efa meravo ty tany ty. Aza miantehitra loatra amin'ny zavatry ny tany izay mandalo sy miserana fa tsy misy zavatra eto ka atao hoe fanaperana. Ny zavatra anankiray izay heverinao fa tsara amin'ny fotoana anankiray raha tsy andao anao dia hilozanao. Tena hitantsika Andriamanitra tsy fahavalo mifanananao anefa izy ny zavatra rehetra fa tsy tiany ianao hifikitra amin'ny zavatra rehetra. Izay no mahatonga ny Abrahama n'izany toetra vao nampiasaina. Satria raha ohatra ka tsy ten'Andriamanitra ny alehiben'ny fitiavany Abrahama an'Andriamanitra dia tsy azo antoka ny hatonga ny Abrahama ho rainy mino sohatra tsara teto ambony tany amin'ny finoana. Sakana ny fankahitantsika amin'ny famanginy. Raha toka tsy manaiky tsika hanova amin'ny fomba fijerintsika hifanaraka amin'ny programany. Mila mitandrinatsika, mila mailontsika isan'andro isan'ora amin'izay hetsika Andriamanitra rehetra. Amin'izao toko 15:1-7 ohatra. Misy an'ilay lehilahy nalemina nandritra ny 17 taona teo amin'ny farihan'ny Betsaida. Izay isaky ny mihetsika ny rano dia izay mandroboka ny marary nyroboka voalohany eo amin'io rano io no mandray fanasitanana voalohany. Ninona karazana retina manjo azy izy ny Baiboly. Midika zany fa mila manapahatakarana antsika fa Andriamanitra misy manana ny fotoanana izy izay etsehana. Ary io fotoana izay etsehan'Andriamanitra io dia mila ianao no misadapte, izany hoe manamboatra ny fiainanao sy ny programanao hifanaraka amin'ny programany. Tsy ny rehetra no natao hifankahita amin'ilay fanasitrana amin'ilay fotoam-pamangina ao anaty rano fa izay mitsoboka voalohany ihany. Noho izany mila mailo ianao amin'ny fotoana rehetra mametraka foana ny ao anatin'ny fonao reo karazana toepo ilaina hitehirizana anao ho apta na mendrika amin'ny fotoana hiverenany apakatra anao. Ary io secret io no zaraika no anariva ao anatin'ny fotoana fohy. Ahoana ny fiseho an'ilay izy? Rehefa simiomana amin'ny toepotsika fa variana dia tadidio lasa tsy mifankahita amin'ny famangin'Andriamanitra. Misy mpivady anankiray nandalo tany an-trano dia vao tonga ry zareo dia nidresaka tamiko. Tsy tononiko aza matahotra fa eto nareo fa tsy teneniko le nianaranareo aza matahotra. Dia tonga ry zareo. Dia rehefa tonga ry zareo dia zao no nataony. Pastera, tena tsy mety ty resaka ty e. Mijaly zay tsy mivoaka mivola tsy mivoaka ny atsy, tsy avoaka ny anina noatra tsy avoaka marché sy ny karazany. Sahirana zay mivady isan'andro dia mivangin'Andriamanitra. Efa any le izy izy Jesosy teo ny eo efa any le izy fa ry zareo miady foana isan'andro dia mifanilika ao anatin'le problème le raha matony tsy mahomby, le rangany tsy mandray andraikitra. Zay foana ny zavatra misy. Fa zao asaivo makandry zareo zao fefa ao le taratasy. Tonga dia niteneniko le izy. Lasa izy mivady nandeha dia niteny loha bebaka aloha sy ny fona teo vao nandeha nijery tany. Io tokoa le zavatra niadivana fefa nomanin'Andriamanitra sy vonina tsy maharedy aika ao an'Andriamanitra. Problemanao lasa tafiditra loatra ao anaty fifanolanana miatrikolana fa tsy mampiombona ny ao anatinao amin'ny Kristy mpamahaolana. Mibanjina ny Jesosy Tompo sy mpanefa ny finoantsika. Ny devoly mampiditra vokatry ny fanahafa ao anatinao. Orgueil, fahatezerana, fahakalana, avinavina. Ary otoeporeo mahatonga ny olona diso ny famangin'Andriamanitra. Misy zavatra mety elany nandrasanao fa aza miandry an'ilay zavatra. Fa ataovy izay fomba isokafa amin'ny fonao ahitanao an'Andriamanitra. Samy taitra ry zareo avy eo satria saika diso anjara famonjena vokatry ny fifantohana tamin'ny olona, fifantohana amin'ny zava-misy. Ary ny devoly dia manararoatra situation fotsiny. Manao izay fomba ampidirana favarim-barianana ahatonga anao tsy fantoka amin'ilay fotoana izay efa vonona mangin'Andriamanitra anao. Tiako tsika izy fotoana anao vavaka hoe tompo omeo amin'ny fahatsilom-panahy hifantoka amin'ny hetsika eo rehetra eo amin'ny fiainako. Tsisy favarim-barianana manomboka androany fa esoriko izany fa hifantoka amin'ny sitraponao aho. Jereo fa olona tena vitsy ny nahalala fa tonga Jesosy teraka izy.
ny hebreo ny andro nandritry ny 4 taona 500 taona tany aloha tamin'ny fotoana natongavany tsisy nafantatra hoe tonga ny mesia ary mandrak'androany mbola taraiky ny jiosy be deabe ny jiosy mbola tsy mino an'i jesosy mandrak'androany mbola miandro ny fahatongavany mesia rehefa tonga jesosy ka tao anaty fahavarim-barianana ny jiosy dia lasa olona vitsy kely no nysehon'Andriamanitra izy avy ireo klasin'olona nysehon'Andriamanitra ireo hitantsika eto amin'ny tantara amin'ny mpiandrondry ny vaovao mafaly no mena amin'ny mpiandrondry lasa mpitondra hafatra ho an'ny olona rehetra osisy lianjely vaovao mafaly ho an'ny olona rehetra fa tonga ny mesia fa mpiandrondry no nampilazaina voalohany nandray ny hafatra avy amin'Andriamanitra ho an'ny olona rehetra nefa n'ilay izy fa tsy olona rehetra ny nahalala zany hoe efa eo ny fitahian'Andriamanitra fa tsy ny rehetra ny mahita an'ilay izy valy mavaka nandritry ny 500 taona nomboka tany amin'ny andron'ny Isaia no efa nomen'Andriamanitra ra-potoana tonga teo amin'ny Israely tonga le valim-bavaka tonga le mesia fa ry zareo tsy nahita an'ilay izy misy fotoana ianao mivavaka lavabe mila vonjika nefa Andriamanitra efa namaly ianao efa vita le izy fa tsy hitanao satria ianao déconnecté spirituellement amin'Andriamanitra tafasaraka ara-panahy amin'Andriamanitra ianao ny anjely ny laza sy nanambara fa tany amin'ny mpiandrondry izy ny tonatonana fa nga tsisy mpaminany eo amin'ny Israely mba afaky ny amantatra ny fahaterahan'ny mpamonjy atao hoe Jesosy Kristy nisy fotoana nanontany tena hoe fa maninona Andriamanitra ny voninahiny no ny fidy mpiandrondry ny mpiandrondry no ny fidiny satria maneho ny sariny Jehova mpiandry ahy tsy nanjava mahory ahy faharoa ny mpiandrondry no maneho ny klasy ambany indrindra tany Palestina taloha amina karazana asa ny mpampianatra tao amin'ny sinagoga dia nametraka fa ny mpiandrondry dia asa maloto ndika hoe manakana ny olona ry zareo tsy hainao ny asa mpiandrondry any boky Leviticus ajareo fa rehefa ritra ny fananan'ilay le zanakadala ohatra any bokin'ny Mark any bokin'ny Luka 5:20 dia zao ny zavatra nitranga lasa le zanakadala nialoka tany amin'ny mpiomboko kisoa satria le tompoko kisoa tsy nanaiky andry an'ilay kisoa fa mitady olona zay efa victime izy mba anatanteraka an'ilay asa fa tsy mety teo amin'ny jiosy na ondry aza maika moa fa kisoa vao mainky tsy nety fa ozy mihitsy koa Jesosy eto hoe tany amin'ny kisoa no nitonantonana le zanakadala ary eto dia hitantsika fa ny mpiompy dia naka olona hafa mba hiaro ny bibiny sy ambiny bibiny na anao ny asa mpiandrondry zany na ho an'ny mpiasa mpiandry kisoa ka ny mpiandry ondry na mpiandry kisoa dia asa tsy tena tiany olona loatra ifaneraserana zany hoe ny olona raha vao zay ny asany dia ahilikiliky ny fiarahamonina ary tao Betlehema ny Jody dia nahiliky ny fiarahamonina izy ireny nataiza eto nefa ny zavatra mitranga Andriamanitra nanome lanja sy voninahitra le klasy voahilika sy ny tsinotsiniavina no nomeny voninahitra tehiteny aminao fa teny ambavany voahilika ny afatra ho an'ny olona rehetra fahateraka ny mpamonjy tsy marety eka ao an'Andriamanitra Andriamanitra dia mifantoka foana any amin'ny manetry tena mifantoka foana Andriamanitra any amin'izay voahilika mety toerana tsy tsara fa ratsy ny hitan'ny fiarahamonina anao ohatry ny adaly zany ny fievitry ny olona momba anao fa tsy maninona io rehefa tsy fantoanao zay zavatra mitranga sy vavan'ny olona momba anao fa any amin'Andriamanitra ny fomba fijerinao ary madio ny ao anatinao dia tsy ho diso ny famangin'Andriamanitra ianao point voalohany zay madio apo no ahitan'Andriamanitra tsy maharety eka ao an'Andriamanitra mety misy fotoantsika hiaran-tsirariny fa mijoro amin'ny marina foana ao mifanjakan'Andriamanitra kanefa rehefa soendra fanoheran'ny olona vesaranota ianao eo mason'ny olona atao mandresy ny fahavalo menao ny olona fa ny zavatra inotsika zay mampime ny hafa manodidina atsika dia zao tsika mino eo amin'ilay fijorom-piandrasana fa natoy ny adaladala eo amin'izao tontolo zao ary nytoepontsika zay nanaiky nanolorantsika tena ho an'ny tompo mba ho tefena hiatika sy iomana ho amin'ny fiverenan'ny tompo dia ho tohizatsika amin'ny fanoloran-tenantsika satria fantatsika fa tsy maintsy isy farany zavatra rehetra amen aza mitaitra ny amin'ny fanaovan'ny olona tsinitsinina anao fa ozy izy ny ten'Andriamanitra sambatra amin'ny malahelo am-panahy fa azy ny fanjakan'Andriamanitra amen militsika manana fotoana hivavaka ho an'ny hafa ametraka anao eo amin'ny toerana anankiray tahaka ny Stefanina afaka voahilika izy ny toram-bato fa fantsona nanova Saoly ho tonga Paoly tamin'ny fahaizany namela heloka ny hafa Jefta ny ray ny mpivaritena
nyreny ny mpivary tena zafady fa ndraina nanambady vehivavy ara-dalàna dia izy zanaky ny mpivary tena na iliky ny piraitam-po taminy fa ijefta lasa nananjara teo amin'ny Israely ka nahatonga ny ankonany tady azy satria tonga lehilahy mahery izy. Tehiteny aminao tsy ny fiarahamonina sy ny zavatra lazain'ny olona no hamaritra ny fandresenao eto ambonin'ny tany fa rehefa mifantoka ianao amin'ny fomba an'Andriamanitra fa tsy mijery izay ataon'ny olona. Tehiteny aminao fa ny krismasy dia famanginy Jesosy mpiandrondro voailika ho messager hitondra hafatra ho an'izao tontolo izao tsy marety ao an'Andriamanitra. Eo amin'ny toerana misy ianao izay heverinao hoe komavomavy tsisy atokana akory rapitso, ao anatin'ny toerana misy ianao io mihitsy ny toerana tsara tian'Andriamanitra manginanao raha misokatra ny ao anatinao. Na dia hoforon'ny olona aza atsangatsaman'orana tsy maninona zany mampisaoran'i Jesosy. Aza miady anao akory fa ho avy Andriamanitra nandratra anao. Ary amin'ity farany taona ity ao anatin'izao fotoana ny krismasy zao satria mahagaga ny nahatongava ny Mesia hamadika ny zavatra rehetra ho tonga mahagaga koa Andriamanitra. Tsy mareteka ao an'Andriamanitra. Halleloja! Andriamanitra dia kaikin'izay miankina aminy. Andriamanitra dia miady ho an'izay tsy miady ho an'ny tenany. Andriamanitra dia mijoro eo amin'ny banka mamangy sy miandany ho an'izay olona manetry tena. Tonga teo amin'ny mpiandrondry izy namangy azy ireo, nanambara ny sitrapon'Andriamanitra ny lanitra mpiandrondry no nolazana hoe teraka ny Mesia. Vaovao mafana n'olona rehetra zany. Halleloja! Faharoa magy. Ny magy dia mahavariana fa mpanandro, magicien, spino, mpanompo sampy. Ty fanontaniana ity tena tsy voavaliko mihitsy hatramin'izay fa nahalasa ny saiko. Fa maninona mpanandro mpijery kitana nahita hoe teraka Jesosy. Enoy, tsy izay rehetra mpahita dia avy amin'Andriamanitra. Torotsara ny tanàna izay miaina. Raha mamaky tsika ny Daniela toko faharoa ny andininy faharoa ka hatramin'ny ny andininy faharoa dia dingana ny andininy fafito amby roapolo. Daniela toko faharoa ny andininy faharoa aloha dia dingantsika amin'ny andininy fafito amby roapolo rehefa avy eo. Tamin'ny andro babiloniana dia zao voalaza dia nasain'ny mpanjakana tsona no mbiasy sy ny pisikity sy ny mpananaody ary ny kaldiana ilaza amin'ny mpanjakany nofony dia tonga ireny ka nitsangana teo anatrehan'ny mpanjaka. Andiny fafito amby roapolo hozisy ny ten'Andriamanitra andiny fafito amby roapolo amin'ny Daniela toko faharoa andiny fafito amby roapolo. Alleluia. Tena maly teo anatrehan'ny mpanjaka Daniela nanao hoe ilay zava-miafina nanontanian'ny mpanjaka dia tsy hain'ny olo-kendry na ny pisikity na ny ombiasy na ny mpanandro na olazaina tamin'ny mpanjaka. Amin'ny teny frantsay dia dika teny hoe ho an'ny olona mpahay kitana manondro ny magy. Ka ny magy zany dia mpanandro. Mpandalina tsy mino an'Andriamanitra ry zareo fa mino izy zavaboary. Ohatrany hoe manao etude izy mikasika momba ny rivotra, ny kitana, ny ranomasina, ny afo, ny rano sy zavatra misy. Ny marina zany ry zareo tsy mpino fa manana fahatakarana izy ny amin'ny fahaizany manao etude na fianarana ny zavatry ny tany. Andao itsika hijery bebe kokoa somary précis kokoa mikasika momba ny mikasika momba ny hoe tsy mampety ny fijerevana kitany ao amin'ny bokin'ny Deutéronomie toko fafito ambin'ny folo. Deutéronomie toko fafito ambin'ny folo jereo kely vetivety ny andininy faharoa ka hatramin'ny andininy fahafito amin'ny anaran'i Jesosy. Raha misy ity eo aminao ao an-tanànanao izay omeny Jehovah Andriamanitra anao na lehilahy na vehivavy manao izay ratsy eo mason'i Jehovah Andriamanitra ao ka mivadika ny fanekeny ka lasa mandeha manompo andriamanikafa ary mivavaka aminy amin'ny masoandro na amin'ny volana na amin'ny kitana izay zavatra efa nandrarako azy ka voalaza aminao zany ary efa renao dia nio tsara fa indro raha misy marina tokoa izany zavatra zany ka natao teo amin'ny Israely zany favetavetana zany. Eo zany zao zavatra mitranga manapirofo ny teny zany fa favetavetana nataony magy. Kanefa ny magy nahita ny kitana tamin'izay natongavan'i Jesosy. Fa zao ny zavatra tiako anairana anao androany. Inona ny ifandraisan'ilay izy? Te hiteny Jesosy toro tsara ny tanàna izay miaina. Fa fonombola zaza izy fa tsy telo amin'ny telopolo taona akory voateraka dia efa niainga avy any ny devoly sy ny mpanompony na magicien io na mpanandro na anona tonga ny ekohaka nanaiky ny fiandrianany. Eny hoe tonga nanaiky ny tompony hery
ny fahavalo ekoaka le zaza mbola tsy mavita mandroaka devoly akory fa mvo miteny hoe oa ndikany hoe oa manko hoe voaositra ny dikany dia vao mitomany ny zaza dia miteny hoe oa voaositra voaositra dia zao nialavilavitra ny mpanandro tonga ekoaka ny magicien zay ny mahatonga te ilaza aminao te hanokatra masom-pananao Andriamanitra gaga mahita kristianina makany magicien mpanandro na mpanao fanafody na pahita hafa oatra magy naneny ty fahitany ty mandiso hoe satria betsaka ny te hiantehitra vokatra mba ho tonga magy nefa nany magy azy ny ekoka teo amin'ny Kristy tsy marety akao an'Andriamanitra no zany tsy vokatra tonga nao ahita ny mahamaiky na ianao ampiasaina ny mahamaiky fenao tafatoetra eo amin'ny fahatakarana sy fahatsapana fa zay ao anatinao dia lehibe lavitra no zay misy eo amin'izao tontolo izao tsy marety akao an'Andriamanitra tsy mare orakoraka ao an'Andriamanitra halleluja inona ny tiany baiboly ho tenenina ny fahavalo dia tonga ny ekoaka sy nanaiky eo amin'izay endrika kely indrindra isehoan'Andriamanitra hita maso ny fahavalo dia tonga ny ekoaka sy nanaiky eo amin'izay endrika ny sehoan'Andriamanitra kely indrindra amin'ny fomba hita maso tsy niandry an' Jesosy ahiteny akory ry zareo fa niporofony kitana ny devoly koa mahita tenena akaiky ny devoly koa mahita averena ny devoly koa mahita fa rehefa mino an'Andriamanitra koa izy hoe dia inona ny voalazan'ny Paoly ny satana kosa izy mino an'Andriamanitra dia maninona izy mangovitra izy zany hoe ny farafinoan'ny satana dia mangovitra zay no mahatonga azy mamindra ovitra ao anatinao mba nomelamosina le zavatra goavana tokony hitodianao fa hitodika ny aminy amin'izay zavatra mahatery anao nefa na izy aza matahotra an'Andriamanitra tsy marety akao an'Andriamanitra tsy marety akao an'Andriamanitra tandremo a ny fampianarana maro tsy mampianatra anao amin'ny fiomanana amin'ny fotoam-pamangin'Andriamanitra fotoana zao anairanao hiomana hifankahita mipapakatra amin'izay manan'Andriamanitra tena mariny manan'Andriamanitra maheritsika manan'Andriamanitra mahatokytsika manan'Andriamanitra tsy manaritsika rehefa tsara amin'ny fifandraisanao amin'i Jesosy dia tsy atahotra ianao fa hiteny tahaka ny Davida hoe ninninona tahaky rehetrarehetra Jehova mpiandry ahy sy manan-java mahaory ahy halleluja halleluja na dia mandeha mamaky ny lohasaliko ny fahafatesana za tsy atahotra ny loza fa ianao no amiko ro tsoraka azy mpantsina sy tena iakinako amin'ny teny reo ny mahafatahotra rehefa tonga ny teninao mamelatra latabatra ny loko maso ny fahavaloko ianao mameno ny kapoko koa ianao manositra diloilo ny lohako ianao halleluja hay rehefa eo ny fanotronan'Andriamanitra tsy ho rarak'izany mihitsy ianao mandrakizay ary amin'ity taona ity niteny Jesosy fa ny taona 3:24 dia taona amin'ny famangim-panotonan'Andriamanitra halleluja halleluja dia voly tsy matahotra titra nanana titra Jodasy fa vitany ihany namadika an' Jesosy dia voly tsy miraharaha hoe izy ianao na izy tsy matahotra izy tsy fantany hoe firy taona ianao nanompo an'Andriamanitra na firy taona tsy expérience natraikefa no mitondra natonga ny satana hoe atahotra anao ny marina dia voly manaiky rehefa hitany hoe ahatraizany communion misy eo aminao sy Andriamanitra Jesosy mbola zaza voateraka fa ny mpanandro tonga ny ekoaka teo anatreny satria ny fahalebiazan'Andriamanitra tsy miankina amin'ny zavatra hita maso zay no mahatonga an'Andriamanitra mampianatra anao hoe ao anatin'ny fahakelezana ny ekoaka magy aza matahotra ianao mety osa malemy ny fahitanao ny vatanao ola tsy dia mavita ninninina loatra fa manana ny mahery ambony mahery ianao ao anatinao ary rehefa izy no mijoro sy miasa ao amin'ny fiainanao niza magy goavana seny eto amin'izao tontolo izao a hoentin'Andriamanitra ireny ekoaka eo anatrenao tsy noho ianao loatra fa no niery sy ny fahefana eo anatinao satria lehibe zay ao anatinao tsy marety akao an'Andriamanitra halleluja fahatelo farany Simona sy Ana Luka 4:5
Simona dia mpivavaka olo marina izy manana fo izy ny tahiry ny fandriana tsara ho an'ny hafa foana sy ny mpiray tandrazana taminy. Ary Simeona dia nanana ny fanahy masina ozy izy ny baiboly, nanana ny fanahy masina izy. Amin'ny teny vahiny dia hoe Simeon est un homme juste et pieux, midika hoe olona marina sy nanoka tena ho an'Andriamanitra izy. Niaina tamin'ny fanokana teny ity lehilahy ity. Ahoana no nananany an'izay fomba izay? Nanoka teny izy niandry ny fampiononana ny Israely. Tsy niandry izy valim-bavaka ho azy. Tsy niandry izy mba hahita ny Mesia fotsiny. Fa niandry izy ho amin'ny fampiononana ho an'ny Israely. Zany ka toe-po, zany ka toe-po. Eto amin'izay manaraka tsara ve nareo mba ataovy ohatr'izao ny tananareo raha manaraka tsara. Iaingitsika. Niandry izy ny fampiononana ho an'ny Israely, zany hoe mivavaka izy. Rovian'Andriamanitra ianao no tonga hampionona ny Israely, fa ory ny Israely. Roviana vao afaka ny firenenao sy ny Jiosy. Ny amafy ny fampahorina an'izy teo amin'ny firenena, hitany, nahitany fitotototony vahoaka, mivembena ny Israely. Tsy mahari-toerana intsony ny olon'Andriamanitra tamin'izany. Dia Simeona ny tonga saina mivavaka tao amin'ny tempoly, nangataka ny andro fampiononana ho an'ny Israely. Ny rehetra mitaraina. Fa izy ny saina izay an'Andriamanitra ho an'ny hafa. Samy tao ihany na Simeona na ny vahoaka an'Israely. Fa Simeona ny safidy hitondra ny fahorian'ny Israely teo anatrehan'Andriamanitra isan'andro. Malahelo fanahy izy. Nahalaly Simeona fa tokony nisy Mesia na mpamonjy tonga nafaka an'Israely. Olona nitondra ny fardoan'ny hafa izy, na hoe ny fahorian'ny hafa izy. Tsy lany andro izy tamina motivation hafa teo am-panimpony. Tsy hoe zavatra hafa na motivation naprisika azy nompo an'Andriamanitra, fa tena ny vesarany alahelo ny fahorinan'izy teo amin'ny firenena izy. Maro ny diso vocation eo am-panimpony. Tokony ho zavatra hafa no ametrahana an'ilay foany amin'ilay zavatra tianao ahombiazana. Fa ny fanimpona dia mametraka anao ho isan'ny olona tahaka ny Simeona, manana fo ho an'ny hafa. Ny olona ohatran'ny Simeona dia olona tsy possible ny tsy ho feno ny fanahy masina, satria olona mety amin'Andriamanitra ny toe-pony. Miaina ny teny fikasan'Andriamanitra isan'andro Simeona. Tsy olona tia teny izy, fa isaky mivavaka izy dia zao tsy izy menakavy ihany, tsy ny ho azy ihany, tsy tombony voninahitra, tsy ny volany, tsy ny sakafony. Olona manoka tena ho an'ny hafa, mitondra ny mavesa ty ny hafa. Zany ny tao am-pony ty Simeona ty. Simeona voatahiry tao amin'ny teny fikasan'Andriamanitra. Nomen'Andriamanitra teny izy, fa tsy ho faty izy mandra-pahitany ny mpamonjy na ny Mesia. Mba fantatreo ve zany? Nandrefy eo Simeona, ianao tsy maty zany, tsy ho faty zany ianao raha tsy tonga ny Mesia na ny mpamonjy. Zany hoe le valim-bavaka fampiononana ho an'Israely tsy maintsy hita ny masonao, satria nangetahety ianao nisehon'le famonjena, noho izany tehirizika ianao mandra-pitanga n'le famonjena. Rehefa mifamatitra mamponao ny teny fikasana, mampijoro anao le toe-po mihevitra ho an'ny hafa, dia Andriamanitra tena mihitsy no mitahiry ianao mba-pahatanteraka izay nikasainy ho tanterahana ny fiainanao. Noho izany tsy sosianao no faty alohan'ny fotoana. Aza matahotra ny amin'izay ataky rehetra. Mety mafy ny ataon'ny aretina, mety mafy ny ataon'ny rofy, mety miheviteny ianao fa antitra ohatra ny ana. Fa ozy izy Andriamanitra mitompo ny aina miaraka aminao. Tamin'ny fotoana tongavan'i Jesosy eto ambony tany, nisy olona nitehiriziny tsy maty mandra-piverina. Ianao koa afaka ny ana-tena miaraka amin'ny toe-po, fa tsy ho faty ianao mandra-piverina. Halleluja. Hitanareo ny herin'ny tenin'Andriamanitra, ataovy tananao ny herin'ny tenin'Andriamanitra dia misy ifandraisany amin'ny toe-po mety amin'Andriamanitra. Halleluja. Tsy confession le izy. Ianao raha tsy toetra be misy, ty tena be misy. Ianao motivation anatin'ny fonao fa tsy ho an'ny hafa zany fa ho anao. Fa aveo anao ataonao confession fotsiny le, confessenao fotsiny le izy hoe bon, zako elavelona ten'Andriamanitra mahery mpanakarena lohany efa tsy rambony. Tsy zay le izy. Simeona ny tao am-pony fampiononana an'Israely.
navita nandalika sy mivavaka izy rovina no tonga izany fotoana izany toy izy Andriamanitra io valim-bavaka tadiavinao io tena ho apoko satria tsy mivavaka ho anao ianao fa mivavaka ho an'ny firenenao ny Israely ny tianao ionina fa tsy nareo menakavy toy izy Andriamanitra noho izany le valim-bavaka tadiavinao no tehirizako anao tsy ho faty mandra-pahitanao an'le vokatra tena mitsotra aminao marina amin'ny anaran'i Jesosy fa raha nandeha tany anatin'ny sambon'ny Titanika Simeona dia tsy maty izy fa tsy maintsy izy rery velona na matolera ny olona rehetra satria tehiriziny le toe-po tsara izy mandra-pahatonga ny fotoana isehon'le valim-bavaka nampanantenan'Andriamanitra azy tsy maharety akaon'Andriamanitra raha misy tranomay dia atao anatin'ny tranomay izy rery velona raha matolera ny olona rehetra satria tsy ho faty izy raha tsy mahita ny Mesia mivavaka ho anao tsy ho faty ianao mandra-pahatanteraka izay teny rehetra nylazain'Andriamanitra taminao tsy mahare halleloia mila mijotsika kristianina ho an'ny hafa mila mametraka vesatra ianao amin'ny famonjem-panahy ary ny fanafana ny hafa tokony ao anatin'ny fonao isan'andro tokony mijanona treo tsikera teny ratsy fakalana fanararotana fitiavatena mivavaha ianao an'ny hafa mba manetretena mandrosoa maneho atsara-panahy vo zatoetra aza manaiky toetra ao anatin'ny fahadalana be foana ao anatina toe-po mora tesa satria mbola eo amin'ny nofo ihany mora misaina sy fietretana maloto satria tsy misy fahadiovana sy famendrehana miasa ao anatinao avy aloha nyfanamasina novana eo am-ponao ho toejazy mety tsy teo tsika tamin'izy tonga voalohany fa za kosa raha nga tena teanaitra aoko tsika hoe amin'ny fahatongava amin'ny faharoa amin'izay aoko tsika hoe amin'ny fahatongava amin'ny faharoa aoko tsika hoe amin'ny fahatongava amin'ny faharoa raha ianao izay olon'izay manao fa amenina tsara ao an'Andriamanitra mivavaha ianao an'ny raha lasy ny piraitam-po aminao amin'ny tompo ny fiangona voalohany dia miaina sy ny lona tao anatin'izany isan'andro sainy fa vitandry zareo ny miomby mpananana amin'ny fiangonana voalohany zavatra ty mety tsy ho zakany rehetra satria mety misy ny manamanina dia misy ny sahirana misy ny tena hoe ny ady be misy vao nahazo dia misy zany le tena tsy nisy misy teo rirana teo amin'ny fiainana dia sahirana dia tsy afaka mijery izay mba manana fa teteny aminao ny tena vrai mission apostolique ny fiangonana voalohany ny ombonana daholo ny zavatra rehetra ny ombonana zany natonga ny any asa safira voakapoka satria ry zareo nandainga atao anatina communion le communion efa mafana be ny olona rehetra fa miana amin'ny famarinana zareo rery mbola tavela nefa mba teo isan'ny communauté raha vao tsy clean ianao ao anatina raha vao tsy madio ny toe-ponao ao anatina vaky na fitondran'Andriamanitra efa manomboka mandrosana ny programme tsy voatery ho takatrao nefa ianao tafiditra ao anatin'le izy dia mafimafy kokoa nijoroana ao anatin'le izy fa za teteny aminao tsy mbola naitra anao any amin'izany efa tonga ho azy zany rehefa teon'Andriamanitra ao am-ponao tsy mahareteka ao an'Andriamanitra fa ny tenim-pahamarina tsy maintsy ijoroantsika sa tsy zany tsy mitovy ny afatra tamin'izany fa ny afatra tamin'izany tena fitiavana sy fampijoroana ny ataon'ny apôstôly tsisy afatra momba vola mihitsy ao anatin'ny asan'ny apôstôly tsisy resaka mikasika momba ny hoe afatra manokana anomeza atonga ny olona anankiray anana fahafenona amin'izay zavatra rehetra ilainy eto ambonin'ny tany tao anatin'ny asan'ny apôstôly fa ny asan'ny apôstôly dia boky manambara ny fitorin'ny apôstôly sy ny fiverenany izay ny haino azy ahitan'Andriamanitra tsy mahareteka ao an'Andriamanitra fozy izy ny ten'Andriamanitra raha vao mikasaka ianao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany lara-pahamena aminao izay lara-pahamena amin'Andriamanitra dia ozy izy ny ten'Andriamanitra tsy azo sakanana fa manaraka ho azy ny ambony rehetra noho izany na te hantra azy ianao dia manan-karena velona tsy mahareteka ao an'Andriamanitra matoa tsy voafahafantanteraka ny fitiavatena dia mbola misy toetra mety tsara vela tsy miazonao atonga anao tsy hijoro amin'ny fahamarinana zareo fa nahazo teny Simeona sy Ana talohan'ny nahateran'i Jesosy dia ozy izy ny tompo Lioka toko faharoa andiny fahinina amby roapolo vetivety nefa vakitsika Lioka toko faharoa andiny fahinina amby roapolo vakitsika vetivety amin'ny anaran'i Jesosy ny teny Lioka toko faharoa ny andiny fa enina amby roapolo ary efa nambarany fanamasina taminy fa tsy ahita fahafatesana izy mandra-pahitan'ny Kristy tompo ny fanamasina no ny teny taminy Simeona ianao tsy ho faty mandra-pahitanao ny Kristy
jereo fa ilay Andriamanitra ny teny taminy dia niantoka ny fahavelomany mandra-pahitany ny fahatanteran'le teny fikasana. Fa inona nataony Simeona? Nanoka teny izy nitondra ny fahorian'ny hafa tao am-pony, ary ny fanahy masina mihitsy nahita fa tsy hoe izy no niteny hoe za manana an'izao toepo zao. Reo tao amin'ny Simeona reo nitoetra ilain'Andriamanitra amintsika, afeno fepetra hiterezany atsika mba hifankahita aminy amin'ny fotoana hiverenany. Angadintsika le tenin' Jesosy hoe ary misy eto izy tsy ho faty izy mandra-pahitany ny fiverenany zanak'olona eny amin'ny raha an-lanitra. Mahatonga antsika iaina ao anatin'izany dia tadio, tsy zavatra tonga ho azy zany, fa mila mametraka tsika ao anaty izay vesatr'Andriamanitra melohan'ny fotoana hiverenany. Fanokana tena tsara, velona ho an'ny hafa, malahelo fanahy very, feno fanahy masina, mandeha tsara eo ambany fandrakofandrany Jesosy. Tsy miaina tsy ao amin'ny fanahy masina, ao amin'ny fanahy tsika ny mietsika miaraka amin'Andriamanitra fa tsy fihetsepo, nakajy vokatry ny ampo-po, na avinavina, tsy vesara-pilana, vola, na hoe tsy maintsy hoe mila tompony anompokanao dia mba azahoako vady na trano na zanaka. Mitady an'Andriamanitra mivavaka sy toe-panaraka an'Andriamanitra fotsiny. Olona ra-panahy Simeona tsy tonga teo amin'ny tempolo izy satria nasainy Maria sy Josefa. Tsy fanasany Maria sy Josefa na tonga azy teo amin'ny tempolo, fa te-teny aminao voalamin'ny fanahy masina daholo ny programa nanomboka tany amin'ny fotoana nanomezana ny teny fikasana mandra-pahatanteraka ilay teny fikasana. Ny 7:20 jereo kely, Luka 2:7 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary netiny fanahy masina teo kianjany tempolo izy fa tsy fanasany Maria sy Josefa. Ary rehefa nampidiriny ray aman-dreniny Jesosy zaza mba hanaovana araka ny fomba ny lalàna ny amin'ny zaza, zany hoe iny amin'izay Jesosy nampidirina tonga dia niona tao amin'ity taon'ity. Raha ohatra ka vita sonia tsara ny fonao voafora hifanaraka amin'ireo teny rehetra ilain'Andriamanitra, atonga ny visionao tsy ho tapona fa hifankahita amin'ny anjara voatendry, ianao indray Simeona sy ana manaraka amin'ny fotoana atongavany teny fikasana, tsy ho faniny ianao fa hifankahita amin'izany ara-potoana amin'ny fitarian'ny fanahy masina. Tsy maharety ao an'Andriamanitra, tsy maharety ao an'Andriamanitra. Rehefa tonga tao famangin'Andriamanitra, tsy diso anjara Simeona noentin'ny fanahy masina amin'izay izy teo amin'ny toerana sy fotoana tokony mampety azy. Amin'ity taon'ity hitarika antsika ny famangim-panotronana. Halleloja. Ary amin'ny alalan'ny fanahy masina, naiza naiza toerana lenao dia any amin'izay toerana tian'Andriamanitra hitondrananao. Ary misy naiza naiza toerana misy ny anjaranao dia tsy ho diso anjara ianao, satria ny fanahy masina efa miprograme meloha ny fotoana tonga avy amin'ny valim-bavaka sy ny tariana anao andray anjara. Noho izany tsy any amin'ilay teny fikasana ny olana, fa rehefa vonona amin'ny fonao mora tarihana amin'izay ianao. Tsy mareny. Hitanareo amin'izay mahatsara n'ilay toe-po. Teo amin'ny Simeona dia manana hery ny fikasan'Andriamanitra, nanana hery ny teny fikasan'Andriamanitra, nitahiry azy tsy ho faty mandra-pitranga an'izay lazain'Andriamanitra taminy. Tena veny ambavan'Andriamanitra dia feno hery, ary ireo dia afaka mihazona anao sy mitahiry anao, mitahiry ny ao anatinao mandra-pahatanteraka izay lazain'Andriamanitra rehetra aminao. Fa zao fotsiny Simeona meo le toe-po. Aloha io toe-po io hitan'Andriamanitra, mbola tsy taritsika raha mivavaka dia manaikiova. Tompo, manomboka androany dia manapa-kevitry ny tsy alina intsony. Ahoana moa ny elonako ny olona, iza ny olona ho elonako eto ambonin'ny tany? Ny tompony zavatra rehetra raha miaraka amiko. Mety tsisy ninino androany fa bravo mahita ny hafa tahian'Andriamanitra. Fa izay zavatra tsy ataon'Andriamanitra ny fiainako androany raha ilaiko rapitso iny, men'Andriamanitra rehefa fatany fa mahasoa ny fiainam-panahiko. Satria za mivavaka mialoha amin'ny fotoana tonga avy ny zavatra rehetra. Tompo, ninona zavatra tsy mahasoa azo atao tonga eo amin'ny fiainako sao dia andiso ny fiainam-panahiko. Satria l'important amiko ny hifankahita amin'ny Jesosy fa tsy hanambeto ambonin'ny tany. Fa raha fantatrao fa tokony mampety aika zakako ny zavatra rehetra dia omeo le izy, satria fantatrao fa tsisy fiatraikany eo amin'ny fiainam-panahiko zany. Mihainao tsara ve nareo? Rehefa tsara ny toe-ponao, mety tsara ny toetranao, mizaha toetra sy mijery anao Andriamanitra, reny tompo hoe délivrenao, tsy mifikitra amin'ny zavatry ny tany. Manao ohatra ny Simeona tonga amin'ny tempoly, tena mihevitra ny hafa fa tsy mihevitra ho an'ny tenany. Tsy tia tena olona mihevitra ny hafa, malahelo fanahy. Raha misy olona manao tsy mety eo amin'ny fiainanao dia anao tsy le olona karazana olona mora manoziny ireny, fa mivavaka ianao sy malahelo am-panan'ilay olona mba hiovany eo anatren'Andriamanitra. Dia hitovy kosa ve ny olona mahamaly-faty sy ny olona mandefitra? Toy izy Andriamanitra, Simeona, izay toe-po izay, izay ny tadiaviko eny ambonin'ny tany.
noho zany ozy izy mifanamasina tsy mahazo maty mihitsy aloha anao raha tsy tonga Jesosy toy izy amin'izay izy rehefa avy eo ankehitriny mahazo mody amin'izay efa hitako ny mpamonjy satria nahoana sensible amin'ny fanamasina samy efa lehibe ny na ianana Simeona voatahiry ireo ambara-pahatateraky ny teny fikasana na samy efa antitra azy rehefa latsaka sy votsitra le teny voatahiry tsara amin'ny fifatoanao na antitra azy ianao dia ozy izy Andriamanitra mety antitra ianao ny olona mieritreritra hoe efa kaiky ho faty ianao fotsy izy Andriamanitra hoe mbola misy antony tsy hamononanao satria tsy mahazo maty ianao raha tsy mahita ny Mesia le valim-bavaka ao amin'ny fampionana Israely aloha tsy maintsy hitanao voalohany dia ino ny zavatra nitranga iny tokoa tonga Jesosy fa mahazo mody Simeona halleloia ninona tao devoly eo anao ataky izy amin'ny aretina anao ataky izy amizananao anao izay fomba rety izy andravananao fa manam-baovao mafaly lazaina aminao ako tehirizo ny fonao mba tsy ohatra no izay tokony ho tandremana fa avy ao ny secret amin'ny fiainana atonga anao voatahiry mandra-patanteraka izay ampiasiana ilan'Andriamanitra anao aza mifantoka amin'izay zavatra ety ivelany tadiova ny fomba hietrehanao zavatra amin'ny mahasamy hafa n'ilay vokatra misy olona mikoropaka be mitsy izy miany ainy mba ho velona dia ao anaty fanaintenana izy matahotra ny ho faty lasa ihany fa misy olona na mahafiarany zavatra mitranga dia tsy matahotra izy izay ataon'Andriamanitra any dia ataony fa zao raha mbola misy zavatra ilan'Andriamanitra eto ambony tany dia tsy mahazo mandeha na marary mafy ary raha vao mety mifonao hitan'Andriamanitra hoe olona tena hone manino ny Dorcas ny foazina tany mbola tsy nisy relève tsisy Dorcas 2 tao an-tanàna hoe tena mba manana ny fony Dorcas tia mihevitra mantra sy ny kambotsy sy ny mpitondra tena fa tia vehivavy tia tena nao zavatra tamin'ny fony dia ozy Andriamanitra nijery ohatr' izao ary eza tsy mbola misy Dorcas nitsangana fa aloha izy aloha foazina toy izy tamin'ny Petera foazy aloha Dorcas dia ina ny zavatra natonga ny Petera namoany Dorcas ny ran'Andriamanitra moa Dorcas tomany daholo le olona nazy n'ilay akanjo dia nataon'ilay olona zao ilay akanjo tia tany Dorcas tia vitinina tamin'ny krismasy dia nitomany daholo le olona sy ny soa rehetrarehetra dia tsy zaka n'Andriamanitra ilay izy toy izy Andriamanitra tamin'ny Petera foazy amin'izay Tabita tsy tokony ao aloha izy fa mbola ilaina izy hitanao amin'izany raha misy raha ilan'ny tompo anao ka mety aminy ianao na efa lasa azy apodiny inona moa le irany taty bobo iny no limite eo amin'ny limitinao Andriamanitra ny manay hoe izy ilimité tsy maharety eka ao an'Andriamanitra rehefa ny teny Andriamanitra hoe tsy ho faty ianao Simeona dia izay le fahamarinana tsy misy sambo vaky ka faty an'i Simeona nefa ao anatiny izy tsisy tranomay ka faty an'i Simeona nefa mipetraka ao izy tsy latsaka avy any ambonin'ny étage 4e étage izy sendra tafitotona fa tsy maty zany Simeona fa miteny Andriamanitra hoe tsy maty ianao mandra-pahita anao ny Mesia mpamonjy dia tehirizina-Andriamanitra ianao mandra-pitranga izay nikasainy ho tanterahany eo amin'ny fiainanao ka izay rehetra nikasain'Andriamanitra ho anao dia ho ataony ary ho tehiriziny mandra-pitrangany izany hatramin'ny farany izy tsy manary an-dalana izany fa mahatoky loatra tsy atsika avy ny ivelany no mibaiko anao fa fanamasina avy ao anatinao no mitondra anao ary azo antoka fa hijoro Andriamanitra ho anao raha mbola tehirizinao ilay fifantohana tsy sakan'izany izay zavatra eny ivelany nataony io izay filazany zavatra misy io nalanany natiora tsy olan'izany misy ery ao amin'ny teny fikasan'Andriamanitra iazonanao mandra-pahatanteraka izay nilazain'Andriamanitra amin'ilay toe-pompiambenana tsara mifanaraka amin'ny sitrapony halleloia nino izay lazain'Andriamanitra fa izay lazainy ihany no hitranga farany eo ao amin'ny teny ny fanasitranana ao amin'ny teny ny fanafahana ao amin'ny teny ny fotoana hatonga anao aomby amin'izay fampahorina rehetra lalovanao eo amin'ny fiainana ao amin'ny teny naniraka ny teny izy ny afaka ny olona izay nianjera atao amin'ny longony izay nianjerany sy sitrana azy amin'ny retina rehetra salama fa vita amin'ny 720 izay nilazainy dia ataony fa tsy ho faty mialoha ianao ozy izy maintsy ny Simeona dia tanteraka tokoa ilay izy raha tsy tonga Jesosy tsy mahazo mandeha mody ianao Simeona noho izany tehiriziny Simeona na tokony ho faty 5 taona lasa ary mandra-pahatonga an'i Jesosy satria izay nikasain'Andriamanitra ihany tsy maintsy tanteraka rehefa mahatoky ianao ka nyaina sy nandaitra teo aminao izay fahamarinana nitakian'Andriamanitra amin'ny toe-potokony anananao izay lay nitahirany Simeona sy ana no hitahiranao ihany koa mandra-pahatanteraky ny teny fikasana jereo Joba
rehefa nikasika ny fiainany Joba ny devoly dia tsy afaka nanao ninninina izy rehefa nijoro Andriamanitra nanova sy namanga ny fiainany Joba. Tamin'ny fotoana aloha nesorony zanany maty daoly, rifaka daoly ny fananany, firezina amin'izay Joba efa tena kopaka ny vadiny tena okanao vaty koa amin'izay fa reraka fosy izy Andriamanitra. Inona nandrasan'Andriamanitra tamin'ny Joba? Tabataba aloha Joba vao mainy ekopaka. Za olo marina nanamary tena, ary diso tena marina, Baiboly tena marina sady mahitsy izy. Fa namarina azy anao tsy tian'Andriamanitra namary tena. Maiky anao fa diso nefa mandanky manamary tena. Nefa olona marina aza tsy tian'Andriamanitra namary tena. Nanao mataona izy dia ozy izy Andriamanitra. Alao eo jereny fotsiny efa kopaka be any amin'ny farafiainany amin'izay sokatra amin'ny fony Joba. Hoa eo tsy nalalan'Andriamanitra ka hiahatra amin'izay. Efa fandrenesany sofina ihany nonono nandrenesako azy. Fa amin'izao ny masoko mihitsy ny mahita satria en communion aminy aho. Oh halleluja. Dia inona zavatra nitranga? Ny pirofo en communion amin'Andriamanitra Joba lasa izy mivavaka ho an'ilay izy nanaratsy azy teo. Nandohalika izy. Andriamanitra ho tahiry eo. Fonahoandrareo ny amin'ny fahadisoany rehetra. Ozy Andriamanitra amin'izay. Ozy maintsy ny devoly amin'izay. Mandeha any. Joba. Double portion amin'izay. Tsy valim-bavaka ilay double portion fa initiative an'Andriamanitra. Tiako ianao tsy raha mbola valim-bavaka ao ilay double portion dia hifikitra amin'ilay double portion anao dia nadino an'Andriamanitra raha pitso. Matoa mahateriny ao anatinao hivavaka ilay izy misy filana mampirisika andohalika. Misy filana mampirisika andohalika. Fa rehefa sitrapon'Andriamanitra mameniny ao anatinao dia ho ampiasain'Andriamanitra ny zavatra rehetra satria napakevitra Andriamanitra ny anomenao mihoatra amin'izay satria fantatr'Andriamanitra fa tsy hamono anao zany. Mba fantatrao mahatonga anao tsy mety tena tafavoaka any amin'ilay zavatra irinao mihitsy hoe ho avy efatria ny avy zato eny avy arivo eny satria tan'Andriamanitra fa raha omeny anao zao zany dia vadika aminy ianao. Andriamanitra ny mahafantatra ny omega izy milaza mifarina hatrany amin'ny voalohany fa raha voamena ao n'Andriamanitra ilay toe-po hitan'Andriamanitra ianao olona madio fo antra olona tena mivavaka ianao rehefa misy zavatra na kely azy eo ampelantananao dia mavita ianao mizara sy mahasoa zao andro krismasy zao fotoana tokony hifampizarana fahasoavana amin'ny olona sahirana. Manina ianao eo akaiky dia manampy ny eo akaikinao tena mba honena olona teo izy Andriamanitra hoe amin'ny fomba hoana tsy hanomezako mihoatra n'ity olona ity fa izy ary miasa saina ho an'ny hafa nefa zao ary amin'ny fahoriana. Azonareo resy tsy ny zavatra nanantsika fa nitoe-po ao anatsika. Mahatsiaro ny teny nomeri 7:27 Andriamanitra tsy mba olona ka handaingana zanak'olombelona izy ka hanenina. Rehefa nilaza izy dia ataony io ary rehefa niteny izy dia efainy io. Ka izy nitahiry ny Simeona vitany koa no mitahiry ny fiainanao hatramin'ny farany. Manome fahefana izy fahafahana ho antsika mba ahafahantsika miaina sy voatahiry mandrapatanteraka izay nikasainy ho antsika. Ry Simeona Siano miresaka momba ny lasy vehivavy rehetra eto amin'ny tempoly androany andronao androany. Aza sasatra mijery olona foana fa miorena tsara hon'Andriamanitra. Manomboky androany sokafo ny fonao. Fa raha nentin'ny fanahy Simeona ho any amin'ny tempoly hifanena amin'ny valim-bavaka noentin'Andriamanitra koa ianao androany hariva hifanena amin'ny anjara voatendrinao. Eto Jesosy androany hariva ho anao. Fa monjaina ny valiny ho an'ny Simeona fa tsy maintsy tonga Simeona aloha nanaiky izy dia tonga ny fotoana namalian'Andriamanitra azy niona tamin'ny valim-bavaka nisy. Tonga koa ny fotoana amalian'Andriamanitra anao niteny tamiko Andriamanitra fa famangy mpanotronana ny taona 320. Taontsika tentanina miona. Sangano eo amin'ny toerana misy ianao. Afofany amin'ny lanitra ny tanao dia misoran'Andriamanitra mifonao ray manontolo. Halleluja. Misaotra Jesosy. Misaotra izay tamin'ity takarivo-tiny amin'ny fahasoavanao sy ny fitiavanao. Makasitraka anao izay ny amin'ny teny fiaina sy ny fahatsarana rehetra omenao anay. Mino fa eto ianao miaraka aminay. Mino fa ianao mampijoro anay sady manomena hery efanay mifankahita amin'ny voninahitra ao indray androany. Tsy aleto izay androany raha tsy miseho ny voninahitra ao Andriamanitra. Satria fantatro fa rehefa ianao ny miasa tsy misy masakana
ary tsy misy marobaka amin'ny tananao mandrakizay anao mifankasitrahana mandrakizay tompo amin'ny anaran'i Jesosy amen. Vetivety kely sika anao filazana sy fanatitra ho an'Andriamanitra aza misy miala fa hivavaka sika orin'izay tahak'izay fafanaontsika rehefa krismasy mahagaga na ny marary reny aza mbola misy mihetsika aloha rehefa aveo mbola izy vavaka manokana ho anareo tahiny tompo daholo. Alléluia. Alléluia. Dao aloha tsika itiaka mafon'i Jesosy. 2023 taonan'ny famangim-panotronana ho antsika tsirairay avy. Amen. Tonga amin'ny fotoana ny filazantsika takizao manaraka izao ny fandaram-potoana eto amin'ny asa fanompoana. Voalohanteny aloha angamba dia miarahaba ny tsirairay avy andratran'izao fankalazana ny krismasy nateraham-pamonjy zao. Rapitso sabotsy 4 Desambra dia manana fotoantsika eto amin'ny 7 maraina eto amin'ny tranopokon'olona Analakely. Rapitso amin'ny 7 maraina eto amin'ny tranopokon'olona Analakely, sabotsy communion. Alléluia. Manarak'izany tsika moa manana ray aman-dreny eto dia hoararotsika rapitso maraina ny aorianan'ny fotoana ny famangitsika any pasteur Rodolphe Mivady sy ny ankonany. Alléluia. Averiko rapitso dia hovangitsika pasteur Rodolphe Mivady sy ny ankonany dia omany izay azona omanina osolombody ako ho an'izy ireo. Alléluia. Alatsinainy 20 Desambra amin'ny 7 maraina misy sekolontsika latsinainy talata alarobia ao amin'ny Super U Analakely riana faharoa eo ampitan'ny lycée Jean Joseph Rabearvelo. Latsinainy sekoly fanasitranana, talata sekoly famana olana ary ny alarobia sekoly fitahim-panahy sy fanambina-tsoa. Amin'ny zoma ho avy izao dia eto amin'ny tranopokon'olona ny fotoanantsika zoma 3 Desambra io amin'ny 4:00 zoma fanotronana ohatran'ny androany ny fotoana fa tsy mahita club d'enfance club d'ado miakatra fotsiny tsika eto fa zoma fanotronana dia hiteran'i Jesosy tsika hankalazan'i Jesosy tsika dia tonga avy ianao hoeto ny havana mantsakaiza hoeto ny ankonana. Alléluia. Vaovao manarak'izany misy ny radio atsika moa zany dia efa mandeha FM 90.8 radio. Iza malala ny anarany? Iza malala ny anarany le radio tsisy radio fiombonana amin'ny Jesosy Kristy amin'ny teny vazaha izy dia hoe la station de la communion avec Jésus-Christ. Averiko FM 90.8 radio fiombonana amin'ny Jesosy Kristy, la station de la communion avec Jésus-Christ. Audino ny radio anao dia enregistré ho anaty téléphone FM 90.8 na 90.8 FM. Efa manomboka mandeha ao ny fampaherezana toroteny reo teny fahamarinana reo teny tsy misy kilema teny manafaka mandeha isaky ny adiny indray dia mino ahako fa tsy ho tapaka teny ianao raha ahodinao zany onjapeo izany. Alléluia. Misy vaovao mikasika ny construction koa. Construction dia misy foana fananganantsika ny centre hvkl atovy anaty valopy dia asivy maribola dia asivy anaranao raha mety aminao na asivy soratra fotsiny hoe construction dia asivy maribola dia alefaso any anatin'ireny boxa ireny. Alléluia. Koa satria efa tonga ety aloha ny boxa rehetra dia ainjiro maketo amin'irety box reto ny tananao ndao tsika hivavaka mba ho tonga fanan'olona maro be voatahiry hatramin'ny fotoana izay isehoan'i Jesosy eny amin'ny raha an-lanitra zany. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta misaotra anao zahay mankasitraka Jesosy fa avany aminao ihany no nangalanay Jesosy nanomezanao anao. Io zany Jesosy ho tonga fanan'olona maro be mijoro mameno toe-po izay takianao hatramin'ny fotoana izay iverenanao eny amin'ny raha an-lanitra. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andao tsika hitehaka mafy
sady andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra. Alleluia. Dao tsika hitsangana amin'ny toerana misy atsika vetivety a. Afofa any amin'ny lanitra ny tananao amin'ny fonao manontolo a, amin'ny fandraisan-dahatra ao anatinao. Ataovy mifankahita amin'ny tanan'i Jesosy izay voafantsika ho anao. Tsaroa fa ny tanan'i Mosesy a, nila ora sy arona amin'ny hazo na mba hampandresy an'i Josoa ny an-tanin'ady. Fa ny tanan'i Jesosy ny fantsihana teo amin'ny hazo fa tsy nidina, mba ahafahany fandresenao tsisy olona hiazona ny tanany, fa ny fantsihana mihitsy ho amin'ny fandresenao mandrakizay. Manana antoka androany fa no famindrapon'Andriamanitra dia vonintsika nitodika amin'Andriamanitra ary teny amin'ny tompo androany. Teneny Jesosy amin'izao fotoana izao, tia ny foko omeko anao Andriamanitra, manjaka ato anatiko, aoka ho feno fanetretena amin'ny alalan'ny fiasan'ny fanahinao, aoka ireo vokatry ny fanahy, fitiavana, fiadanana, faharipo, fifaliana, famindram-po, fahamarinana, ireo vokatry ny fanahy rehetra iseho ao amin'ny fiainako. Ampanaiky ny safidiko a Jesosy, hifankahita amin'ny fiasan'ny fanahy masonao. Ary androany amin'ny anaran'i Jesosy mandresy ato anatiko ny sitraponao. Fantatro Jesosy eo fa zay resy ny sitraponao no ampandresenao eo amin'ny fiainana. Minao manomboka androany fa fantsona tsara eo ampelantananao a. Manjaka eo amin'ny fiainako, manapa eo amin'ny fiainako. Soraty eo ambokin'ny fiaina indray ny anarako, aoko zanako ao mandrakizay ahy, anao aho mandrakizay Jesosy. Sotra Tompo. Amen. Afofany amin'ny lanitra ny tanao dia mangatamy fanamasina. Fanamasina ho milanao zay androany. Fantatro ty fotoana ty fa tahaka ny Simeona, rehefa mivanginy fanahinao Simeona dia nelolo lalana ianao nampafantatra ny Simeona ny zavatra rehetra. Tsy ho faty akory izy raha tsy hitany Mesia. Androany koa Jesosy tehirizo zay mandra-piverinao eny amin'ny raha manlanitra. Aza vela izy fantoko zay amin'izay zavatra rehetra kipitsony eny ivelany, fa iorina tsara anaty fijoroana amin'ny fiambenana mandra-piandrasana eny fiverenanao. Fa namasino mivavaka zay androany. Amin'ny maha olombelona anay eto ambonin'ny tany dia mila nikasika eo zay, mila fanasitranana avy aminao zay. Ary rehefa krismasy mahagaga ohatra izao dia fanaonao zany, amin'ny fotoana rehetra dia fanaonao zany. Androany misehondray Andriamanitra. Halleluja. Fanamasina milanao zay, tsy ho fanamasina, teneno fanamasina hoe fanamasina, fenoy androany, fenoy ny herinao androany, kasy ny fiainako androany, manaiky anao fanamasina, mila nitaridalanao sy ny fahafenonao. Apetro amin'ilay faritra marary ny tananao, apetro amin'ilay faritra marary na ilay zavatra ilanao famoronana, na ilay ilanao famantarana sy fahagagana. Fa inoko amin'izao fotoana izao fa hiasa Andriamanitra. Apetro amin'izay toerana izay sy faritra izay ny tananao. Manono tsika rehetra, ny ianao koa mino. Famantarana manaraka an'izay mino dia mety tanana amin'ny marary izy dia ho sitrany ireny. Halleluja. Miteny amiko Andriamanitra, misy olona mianjery eto a, dia ny tananao ankavanana misy bandy. Dia izay tananao ankavanana izay a, tsy tena mahafaka mihetsika tsara. Fa misy fiainana eo amin'ilay tanana hitako miditra izao ilay izy. Makanisa ty aloha ianao fa izao tonga dia ho afan'Andriamanitra izao ilay izy. Eo amin'ilay tanana tsy mihetsika firy ilay izy, fa mila esorona izao ilay izy a, dia zao ihany Andriamanitra tonga dia hanitsy an'ilay izy dia mety ilay izy. Ao anaty olona ao, makanisa ty aloha. Makanisa ty aloha, makanisa ty aloha. Vavahana izao dia mety ilay izy. Halleluja. Ay. Oh. Halleluja. Tsika rehetra no fofany tanantsika any amin'ny lanitra isotra n'Andriamanitra ny fotsika manontolo. Makasitraka anao zay Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta.
jesosy kristy avy any nazareta loshakataraba sentoko bisoty brazi osia basantodeba ny anaran jesosy kristy avy any nazareta ny anaran jesosy kristy avy any nazareta freto amizay freto in Jesus precious name la shikataraba babababosantodebraziki ok yes kenchini nisindiki apekaro amizay pekaro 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 Alleluia. Jesus Kristus avy any nazareta afreto aza verinao tsony ampidino amizay afreto tovotro amizay hoe freto afreto pingo dia freto apekaro apekaro ndrepany mpinarandrepandea ndray dia tovotro moramora amizay tovotro moramora amizay miforitro miforitro mandeha in Jesus precious name shakatararaba amizay verena averena ndray aza matahotra aza matahotra matahotra aza matahotra fa Andriamanitra manao an'ilay izy tsangana amizay ny anaran Jesosy aza verina tsony mandana ny anaran Jesosy mandana amizay sitrany totoa amin'ny anaran Jesosy totoa tiafa mafy be ao an'Andriamanitra apetro amin'ireo faritra marary indray ny tananao raha mareniny ianao na tsy mahita ny masonao na jamby ianao eto Jesosy anao opération izy fanay masonao mesa mahery ianao fanahy masina mesa mahery ianao fanahy masina asy hoe ho hitan'ny masony nofo rehetra ny herinao androany aoko zao krismasy zao isy fiainana mikorina amin'ny fahavokara-pamoronana aoka isy esika Andriamanitra anana ny olona fahatsapana fa eto ianao tsy hoe zay akory tsy mino anao raha ohatra ka tsy mahita an'izany fa na tsy izy koa rano tsy maninona Jesosy fa zay kosa tea mantatra amin'ny fotoana rehetra fa tsy fivoriana maty ny fivoriananay fa fivoriana misy ilay velona mandrakizay rehefa atao amin'ny sinagogy ianao dia nikasika marary na hiratra ny jamba na ndreny marenina afaka mifanaintainana raiso ny fanasitrananao amin'ny lafiny rehetra tonono lay izy amin'ny anaran Jesosy afaka amin'ny anaran Jesosy sitrana amin'ny anaran Jesosy ataovy amin'ilay sofina tsy mare ny tanana atao amin'ilay maso tsy mahita ny tarana tonga dia manao WC amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta aoka izy fanasitranana aoka izy fanafahana aoka izy vokatra androany aoka izy vokatra androany aoka izy fanafahana androany aoka izy vokatra androany raiso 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 mikasika Andriamanitra raiso mikasika Andriamanitra Jesosy mpanasitrana mahagaga izy mpanafaka mahagaga raiso amin'ny anarany zany fanasitranana zany aoka andrenao aoka ny fivitosana iaisitra aoka ny fanaintainana iala aoka ny fahaseporana iaiso amin'ny anarany Jesosy Kristy avy any Nazareta retina ndoa gripa mahery ireo kipitsopitso ndrehetra ilano mikasika Andriamanitra raiso amin'ny anaran Jesosy Kristy avy any Nazareta afofany amin'ny lanitra ny tanao dia misoran'Andriamanitra manao WC amin'ilay olona eo akaikinao raha marenina na tsy mandrezy na tsy mandre tsara na tsy dia mahita loatra izy manao WC ao anaty fisorana fotsiny misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy makasitraka anao zay manome voninahitra anao zay Andriamanitra amin'ny anaran Jesosy halleluja halleluja tenen'Andriamanitra misaotra Tompo makasitraka anao zay manome voninahitra anao zay amin'ny zavatra rehetra makasitraka Jesosy halleluja tekitsika ho an'i Jesosy tekitsika ho an'i Tompo atao ohatr'izao ny tananao raha hoe nafan'Andriamanitra ianao ianao hoe afaka zay tena nisitranin Jesosy hoe sitrana atao ohatr'izao hoe tena rena hoe narary ianao niditra teo dia nikasian'Andriamanitra dia sitrana atao ohatr'izao mba ho hitako iza nana problema na sofina hoe dia nafan'Andriamanitra atao ohatr'izao sofina nafan'Andriamanitra hoe sofina tsisy mana problema na sofina mihitsy zany tonga tato maso hoe nafan'Andriamanitra fa maso maso nafan'Andriamanitra azy hoeto kely asio micro ihany azafady tonga dia any any le izy any amin'ny fotsiny dia manaraka fotsiny caméra tonga dia ny atoerana atsangany an-tanan'le problema na maso ia eo a tonga dia mba enona kely rikony inona nataon'i Jesosy teo amin'ny teo amasonao nanaintaina masoko malariva dia miraraka maso tsy misokatra
fa nitra teo ankeo maraina ary mbola tena menamena be sady mangirofiry fa teo dia afaka voninahitra hoan'i Jesosy. Zao tsy te tanina mafeo antika rerina ry koa ny masoko izany no mpitia menaka tao anatiny dia marary be dia tsy mety sitrana mihitsy fa efa nasiana fanafody dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa voan'ny teny pasteur dia sitrana. Voninahitra ho an'i Jesosy. Alleluia. Jesosy. Misy atsangany le olona marary zavatra hafa ndray tovy ohatr'izao ny tan'olona narary zavatra hafa fa nisitranin' Jesosy tavy ambony ohatr'izao izay sitrana fa zavatra hafa. Alleluia. Ndao andany asivy ray farany ary tonga dia andeha noho ny amin'ny fotoany. Ny amin'ny fotoana asivy ray farany ary. Inona le narary? Niakatra tension tamin'ny fakomaly dia tonga teto mbola nalemilemy be sy tamin'ny maraina nahagaga mihitsy hoe navita nitsangana ela be sy nidera teto tena tsapako fa nanasitrana Jesosy. Alleluia. Alleluia. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ndao tsika etra no fofantanantsika any amin'ny lanitra isotra an'Andriamanitra mifotsika manontolo. Sotra tompo fa tsy voatery hoe ho tany sainy vavana iny zavatra nataonao. Satoina ny kely fotsiny nanionao ny présence anao teto androany. Sotra mifanotronana Jesosy. Halleluia. Teny amiko Andriamanitra misy olona manana problème na colonne vertébrale. Tena miteny dokotera ohatra ny karazana tumeur mihitsy le izy ao amin'ny colonne vertébrale anao. Tsy mampahazo aina anao le izy. Fa amin'izao fotoana izao Andriamanitra nikasika an'ilay izy dia sitrana. Tarafo le izy any amin'ny dokotera, jereo amin'ny radio na jereo amin'izay fomba fitasana scanner. Fa tsy otsony le izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ndao tsika tia tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Halleluia. Halleluia. Raha ianao izay olona izay dia andana aloha jereo fa tsy mbola zao le vavolombelona. Efa henonao fotsiny izy mitsahatra. Fa andana jereo dia miverena miaraka amin'ny fitsoana vavolombelona. Amen. Hitanareo any Jehovah ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo Jehovah ka mindra fo aminareo. Anandratra ny tavany aminareo Jehovah ka aminareo fiadanana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazoto toerana kely vetivety andraytsika amin'ny brother Minder Bloom amin'izay teny kely fiomeny antsika androany amin'ny fiarahantsika tato anatin'ity fivoreny ity. Vetivety fotsiny. What must I do? Nisatra vetsika. Salamat. When I was sitting there, I was just touched by everything I saw, what the dancing, the singing. Tamin'izaho mipetraka teo dia nakasika daholo ilay zavatra nitranga teo ilay firana sy ilay dia. And everybody that put so much effort in here to come here, I was touched. So I was blessed so much to see this. Dia ny olona rehetra izay nanao ezaka koa natongavana taty dia tena natsapa tena hoe tena voatatateraka. And I'm glad to stand here because this morning I had a little bit of a fever, but it's gone now in Jesus' name. Dia faly be mijoro eto androany satria tamin'ny maraina somary nanavy kely dia izao ilay izy efa afaka tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. And all my brothers, everybody, Brother Hutch, Brother Rudolph, everybody, thank you from my side and my wife's side that we could be here and that you give us the opportunity. Dia rahalahy Aja sy rahalahy Rodolphe misaotra betsaka ny amin'ny fahafahana izay nomenareo satria raha tsy nomenareo toerana izay tsy afaka nanao ninina na dia tonga taty aza. I feel like Paul today because tomorrow I'm going to Majanga. Dia matsapa tena ohatran'ny Paul androany satria raha pitso maraina izay dia hanainga ho an'ny Majunga. Where Paul says, we don't know when we're going to see each other again. Dia hozy izy Paul hoe tsy mbola fantatra hoe roviana indray tsika niona. And he was even crying, saying that he loves the people so much he doesn't want to go. Dia izy raha nyteny hoe tena tiany loatra ny olona dia tsy te handeha izy. And today I feel like that. Dia androany matsapa ohatran'izany. And God gave a word for me in Psalm 133. Dia misy ten'Andriamanitra nomen'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 7:30. But can you all come here before I read it? Dia afaka manantona vetsika rehetra Even you sister, please. alohan'ny hamakina an'ilay teny azafady.
And also, brother, come. The wife, asify. Mama, azafady tompoko. The children, atuki, come. Atoky. Please. Salamo atoko fahatelo amin'ny telopolo amin'ny zato ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo. I could just feel the Holy Spirit here, His presence today. Could you feel it? Tsapanao hoe fanatrehan'ny fanahy masina miaraka amintsika eto androany. And in the teachings we had, we spoke about when the Holy Spirit comes to comfort you. Dia tamin'ny fampianarana tao dia hoe rehefa tonga ny fanahy masina mampionona anao. You can feel it in your body. Dia afaka ho tsapainao ilay izy eo amin'ny And vatanao. it makes you happy. Dia mahafaly anao zany. But today, brother, Fa androany rahalahy, in Psalm 133, God says, izao no lazain'Andriamanitra ao amin'ny Salamo toko fahatelo amin'ny telopolo amin'ny zato. how good and pleasant it is when God's people live together in unity. Endre tsara sady mahafinaritra raha mpirahalahy no miray monina. I can just tell you, Izao ny afaka zavatra lazaiko aminao. we are accepted by this family. Zay dia nekeny reto ankonany reto. Like family. Ohatry ny ankonany. It's not only teaching, it's living together in unity. Fa tsy hoe fampianarana ohatry ny hoe mampianatra fotsiny fa miaina ao anaty firaisan-tsaina. And God says, Ary izao no lazain'Andriamanitra. it's like precious oil poured out on the head, running down on the beard, running down on Aaron's beard. Ny andininy faharoa, azafady tompoko. Tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha izay mitsotsoroka amin'ny somotra dia ny somotry Arona izay mitsotsoroka amin'ny morotongany akanjony. Down on the collar of his robe. Izay mitsotsoroka amin'ny moron'akanjony. It is the dew of Herem. Ny andininy fahatelo. We're falling on Mount Zion. Tahaka ny ando any Hermona izay milatsaka ho any amin'ny tendrombohitra Ziona. For there the Lord bestows his blessing, Fa voadidin'i Jehovah ho eo ny fitahiny even life forevermore. dia ny fiainana mandrakizay. So may God bless us all. Dia aoka ny Andriamanitra hitahantsika rehetra. And may God bless these families. Dia aoka Andriamanitra hitahany reto ankonana reto. Because it's the heart of God to be able to bless us. Satria ny fon'Andriamanitra dia te hitahantsika. I was not seeking for the blessing. Za tsy nitady ny fitahian'Andriamanitra. And I know this family also were not seeking for the blessing. Dia fantatro koa reto ankonana reto tsy mitady ny fitahian'Andriamanitra. By serving us. Fa manompo anay izy. And we are serving them. Dia zay koa manompo azy. But through that, fa ao anatin'izay and the love for each other, sy ny fitiavana ny tsirairay avy, God promised He will bestow His blessing upon us. dia izy nampanantena hoe hitahantsika rehetra izy. And this is the word God gave, brother. Dia zay ny ten'Andriamanitra izay napetraka tato am-poko. And this, Rahalahy. I cannot stop saying thank you. Dia tsy te hitsahatra mihitsy ny teny misaotra. Thank you for all of you. Misaotra ny amintsika rehetra. I'm just touched by what we receive from these people. Dia tena ohatrany hoe mahakasika hoe ny zavatra voaray anay tamin'ny alalan'ireto olona reto. And thank you for coming. Dia misaotra betsaka antsika rehetra tonga. Because He cannot bless you if you are not here. Satria tsy afaka notahina ianao raha tsy tonga. Go out and tell everybody. Ndany ianao rehefa miala eto ianao androany dia mitenena amin'ny olona rehetra. So that next time there's even more people. Dia mba amin'izay amin'ny manaraka mba olona bebetsaka koa no avy. So that they can be touched. Mba ahafatonga an'ery zareo voakasika Andriamanitra And ihany it koa. continue like the fifoazam panai. Dia mba hahatonga ny fifohazam-panahy hitohy. So I speak life. Tononona ny fiainana ho amintsika rehetra. And the fifoazam panai will come in Jesus' name. Dia ny fifohazam-panahy ho tonga amin'ny anaran'i Jesosy. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. We are here for you, Lord. Eto izay ho anao Tompo. And it's you, Lord, that is the most important in our life. Dia ianao Tompo ny manan-danja indrindra eo amin'ny fiainanay. If it's not for you, Lord, raha tsy momba anao ilay izy Tompo, we cannot do anything. Tsy afaka manao na inona izay. But through you, Lord, fa amin'ny alalanao Tompo, we can do all things. dia afaka manao ny zavatra rehetra zay. Because you will give us the strength. Satria ianao ny hanome anay ny hery. We thank you for that, Lord. Dia misaotra anao zay ny amin'izany Tompo. In
Jesus' name we pray this. Amin'ny anaran'i Jesosy nivavahanay. Amen. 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 Thank you, brother. Alleluia. Ndao tsika hitsangana isaotra an'Andriamanitra e. Manana fijona vavolombelona kely zaraina aminareo ahako. Tena tereny fanamasina kely itenin'le izy. Nisy nanao fanomezana kely andry zareo zany zahay. Tsy tokony io teneniko le izy fa le vavolombelona no tiako atongavana. Dia taitra be ny vadiko a. Taitra be ny vadiko. Satria nesorona le izy. Dia voarainy zareo soamantsara satria zany teny hoe tsisy fafana intsony tao an-trano. Fa tonga dia nampitsiriany Jesosy tao poketra amin'ny vadiko le izy mamama le soloany Jesosy le soloany Jesosy le izy tonga dia naniry le nomena teo hoe nataony Jesosy naniry le izy. Dia tena aminareo hoe tena azafady fa olona mora fenifeny fo kely dia nefa mahazatra koa le ranomaso fa tena tsy ohatry zao ataloha tena mora malemy kely mifoko azafady fa surprise be tamiko le izy tena azafady any vivy azafady vity. Ay, voninahitra an' Jesosy fa eny e, le izy moa zany tsy tokony tenenina fa zavatra voyovoyo le izy nataon'i Jesosy. Nanao fanatitra izay ho an'ny mpaminany ho an'ny mpampon'Andriamanitra tsy hoe anatena andrahina na ina fa ny fitiavana dia tena hoe izay nanananay namenay dia nisy dia rehefa vita le izy dia tsisy resaka tsony moa zany fa ana dia le nandeha mivavaka teo tsika dia le poketra nisy an'le vola netiko dia le valopy nisy an'le vola mbola tao anatin'le poketrako fa novaiko fotsiny le valopy namena azy zareo dia kopakopahanay teo le izy fa mamay be dia nadalainy Daniela hoe taty neneny ino izy dia oza hoe tia nendry sady le valopy any nameko anazy dia avy eo le izy nariny dia ozy izy hoe neno ozy izy very le valopy dia ozy avy lao very any dia efa mipetra tsara ho fa avy lao very any dia verina ndray neno very akeo hoe le valopy dia tsy maninona koa fa valopy tsisy ninina fa lao very any dia ozy izy hoe misy dolara ozy izy dia kagabe zany izy niteny zany dia oza hoe orimiora dia tafy zany valopy zany zay mipetraka eo dia tedavina le valopy dia exactement mihitsy le zavatra namenan zareo no miverina tao ohatrany hoe averin'i Jesosy le izy zany voyo zany zavatra zany mitsanga dia raina ny tompo. Tena azafady fa tsy vitako ny tantara li satria izy zavatra tsy indre-pandeha mission ohatr'izany foana amin'ny fiainanay zany fa ataon'Andriamanitra ohatr'izany fa tamin'ity tena hoe ario any le valopy fa zavatra valopy tsy ilaina intsony satria le tao anatiny efa nomena dia tena hoe miombo fanaonay zany miombo-po foana raha vao misy olona manao mission ohatr'izany satria izay koa mandeha lavitra dia ohatr'izany ohatr'izany le izy tsisy resaka hoe mba hotahiny zay na ohatr'izany fa tonga dia fitiavana fotsiny tsy misy fanetanana tsisy ninina tsisy fanairana izan'iza fa tonga dia mandeha comme ça fotsiny atao le izy dia tena mitsiry le izy mitsiry enjana ane ty mitsiro azy ty ho an'i Jesosy rery mivoninahitra Jesosy rery mivoninahitra Jesosy rery mivoninahitra teneny hoe fo e io fo io ihany misy adinoke dia avy eo moa zany ohatra ny tsy nino zay dia hoe andarany pasteriaja ny tanio zareo fa sao dia tsisy le namenan zareo fa maha-olombelona moa indray dia lasa mihitsy pasteriaja nanontany an'zareo dia hoe oke le izy nisy dia zay izy
Alléluia. Sarão façoavanare. Façoavanadimantra matizoa. Façoavanadimantra matizoanare. Amen. Rapiso fotoana tsika amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Veloma tompoko.